andeha hanomboka izao fotoana izao isika hiaraka amaky ny salamo. Salamo fa 300. Misaora ny Jehovah ry fanahyko, ary izay rehetra ato anatiko misaora ny anarany masina. Misaora ny Jehovah ry fanahyko, ary aza misy adonoina ny fitahiany rehetra, izay mamela ny elokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavitra ny ainao tsy hidina ny andavaka, izay manarona famindrampo sy fiantrana anao. Andeha hiaraka ivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, mitera sy mankalaza ny anaranao izay, ary mame voninahitra anao satria mbola tonga amin'izao fotoana natokana amin'ity hariva ity izao indray. Aokarany fanahinao no hitoetra ao am-ponay tsiraray avy, ka ny fandarana rehetra izay hozaraino iarahanay eto mandritra ity folakandro ity, dia hoenky ny voninahitrao ary ho tsapanay fa vita fihavanana aminao tokoa izahay Jesosy. Tonona saingatana amin'ny anaranao Jesosy Kristy izany vavaka izany. Amen. Amen. Araka izany dia faly izay tafaraka amintsika rehetra amin'izao sabata tolakandro izao. Arabaina manokana ny ankizy, arabaina ny tanora namana rehetra, arabaina ireo zoky iray aman-dreny ihany koa, ary ataoko aketo tsara rindra faly miarabanao. Faly miarabany alaina ihany koa. Ie. Tonga dia atolotray menada ho antsika avy hatrany mety hoendriky ny fandarantsika amin'izao tolakandro ny sabata izao. Ny fotoana izay arahanao aminay menada zany dia somary resadresantsika fohy makasika ny resaka fanabeazana. Raha omena lohateny ilay izy dia hoe ny zaza ho ray aman-dreny any aoriana. Zay no dinidinika izay arahanao aminay menada. Ankoatran'izay nefa dia anaraka hira isika. Ankoatran'ny hira koa nefa dia efa volomboninao ambadika eo ny namantsika volasoa sy vatosoa, hanolotra andreo zavatsoa ho an'ny ankizy. Ary eto ampiandohana dia efa manomana ny ankizy avy hatrany amin'ny reto fitaovana izay ho tantsaiko reto izany, mba tsy hoe rehefa tonga eto ry zareo zay tsika fa aiza ny taratasiko, aiza ny stylo sy ny sisa. Rehefa avy eo zany dia isy indray programa izay iarana amin'ny ankizy, izay fanahazatra ny ankizy raha teo ihany koa. Dia zao ary zany no mantsika dia zao ankizy mba efa vombonitsika. Taratasy miloko roa zany samihafa. Taratasy miloko anankiroa samihafa, na manga sy mena na maitso sy mavo tsy haiko, fa loko roa samihafa. Dia ankoatran'izay mila hety isika, dia mila lakaoly isika, dia mila règle isika, dia mila inona ihany koa tsika? Mila cure-dent. Mila cure-dent anankiray tsika zany izay homanina. Dia vitantsika moa zany ilana an'ilay cure-dent, ary farany mila feutre sika. Feutre zany tsika ilaitsika ihany koa zany zay. Zay tsy ho tantsaiko satria ny ankizy mantsy tsara rindra manana fitadidiana be noho ny ray aman-dreny. Ny ray aman-dreny avereno izy teo. Avereno izy teo. Fa ny ankizy tonga dia ao avokoa. Eny efa averintsika ihany rehefa avy eo. Ya. Mba ahafahantsika manohy ny fandaram-potoana dia hanolotra hira anankiray tsika. Hira larana 430 mitondra lohateny hoe efa akaiky ilay andro malaza, iarahantsika amin'irentona amin'izao sabata tolakandro izao. Sena,
eny ary ohatry ny hitanay ry sika rehetra niaraka niredona ny hira tao anatin'ilay hira teo iny ary ny sabata toy izao moa zany tsy ny maraina ihany fa ny hariva ihany koa dia tokony hovonimbolina mandrakariva isika anandratra fiderana an'Andriamanitra satria ny fiderana an'Andriamanitra dia tena fanompoana an'Andriamanitra izay tokony ataontsika sady zany tsara rindra hiditra vetrany izay minadany amin'ny rezadresaka mahasoa izay tokony fampizarana amintsika izay olona roantsika hira izy tia mba tsy hamono aminainantsika mianakavy kanefa manasantsika ihany koa izay tena mba hifantoka satria tena resaka mahasoa no hifampizarana eto raha omena lohateny dia manao hoe ny zaza ho ray aman-dreny any aoriana izany hoe zaza kely io zany lefa manomana n'ilay taratasy lakôly sy ny sisa zao tsika dia efa manomana ny fiainan'izy ireo fa izy ireo indray no ray aman-dreny atsy aoriana kely atsy dia izay no nisan'ny resaka izay hifanaovantsika miaraka amin'ny tsara rindra eto ka ndeha avy hatrany tsara rindra ho resahantsika ilay izy toko sy andininy ny zavatra resahan'ny baiboly mahakasika an'izany eo ihany koa ny boky maro samihafa izay misy tsoakevitra izay mba hahafahantsika mandroso ny amin'izay hoe ray aman-dreny zaza ray aman-dreny atsy aoriana ia mankasitraka indrindra ny Alain Franco nampiditra tamin'izay hoe zaza ho ray aman-dreny atso aoriana izay baiboly tokoa ry namana dia efa miteny amintsika ao amin'ny ohabolana amanasantsika hanokatra ny baibolyntsika ao amin'ny ohabolana toko 2:20 teny izay efa mahazatra antsika izy ity kanefa ny tiana foana mamerimberina azy satria misy hafatra lehibe tiany tompo ampitaina amintsika ohabolana toko 2:20 andininy 9 dia hoy ny voalazany teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe zaro amin'izay lalana tokony alehany ozy izy ny tompony zaza ka na rehefa antitra ary izy dia tsy ala amin'izany izay zany ny teny izay omen'Andriamanitra antsika an'ity hariva ity fa maninona moa ny baiboly no miteny amintsika hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza fa inona ny fiatraikan'ilay fahazazana eo amin'ny fiainany ao aoriana kely ao eo amin'ny fiainam-pahatandrony eo amin'ny fiainana mahalehibe anazy amin'ny maharay aman-dreny azy ao aoriana kely ao arak'ilay lohatenintsika teo inona moa zany ny fiatraikan'izay hoe fanazarana dia ny mbola kely izay eo amin'ny hoaviny ray manontolo mihitsiny tsara ny mizara amintsika mpanaraka an'izao fandarana izao fa ny olona tsirairay avy tsara rindra Alain dia misy atao hoe eta ahoana ireny ilazana an'ilay hoe eta toetra anankitelo ao anaty ao izany hoe misy ao ny ray aman-dreny toetra ray aman-dreny ao anatiko ao misy ao toetra olo-dehibe atao anatiko ato dia misy toetra zaza atao anatiko ato ny olombelona tsirairay avy zany tsika tsirairay avy zany dia manana an'izay toetra izay raha azavaina amin'ny teny vahiny izy mba azahoantsika anazy misimisy kokoa Alain dia misy hoe état parent dia état adulte dia misy état enfant ny isam-batan'olona zany dia misy an'izay avokoa ka ao amin'ny fahazazana zany io toetra anankitelo io no mivelatra ao zany no manomboka ny fampivelarana an'izy io dia ito koa ilay izy
de hita satria eo misy koa le zazakely izy tena hita hoe alefa olon-dehibe kely sady izy zany na miteny de azy amin'izay fotoan'izay zany a lay eta adultan'le zaza amin'izay fotoan'izay zany zao a no mivelatra fa alohan'ny iresana an'izay aloha de andao aloha azavaina hoe inona moa ny zavatra miseho a amin'ireo toetra anankitelo voalaza teo ireo raha resantsika voalohany zany le hoe état parent mialatsiny aloha zany fa tonga de azotsika angamba rehefa miteny an'izay a hoe état parent izay eto zany a de manana toetra mandray zavatra aloha zany zay zany toetra n'le état parent zany a mandray zavatra izy a avy amin'ny alalan'ny fihetsika fiteny toetra asehon'ilay ray aman-dreny hitany eo koa zany hoe makatahaka izy zany a avy amin'ny zavatra hitany zany zay zany lay état parent de ao anatin'io koa de mitrandraka izy a ary makatahaka ny état parent zany a makatahaka ary amin'ny fotoana io zany a ny fihetsika rehetrarehetra asehon'ilay ray aman-dreny miteraka tena hoe ray aman-dreny miteraka zany eo a de tadidio fa efa mitahiry ao an-tsainy ao ilay zaza hoe ohatr'izao rehefa ray aman-dreny na ny fiteninao na ny fanaovanao zavatra na ny modely asehonao zany a de alainy tahaka daholo ny expérience ohatra zany hoe nisy expérience nisy fanandramana ny ainana teo anivon'ny tokantrano a ka raha ohatra ka ny atraika be tany am-pon'le zaza iny zavatra iny tsy afaka ao an-tsainy mihitsy ny zavatra iny ary lasa mety ho iny ara rehefa avy eo ihany koa no andraisan'ny desy fanapahan-kevitra na vahaolana rehefa miatrika n'iny toe-javatra iny ihany koa lay zaza rehefa avy eo miankina amin'ilay fanabeazana taon'le ray aman-dreny miteraka zany a no mamola vola an'ilay état parent ao amin'ilay zaza ihany koa tsy haiko azony alain franco le zavatra tena mazava mihitsy ary sorany tsara rindra satria tena nazava le izy sady azo tsara zany aloha mahakasika an'ilay hoe état parent makatahaka izy zany eo moa zany matetika ny ahitana de tahadray mihitsy ty zazy ty tahadreny zany hoe makatahaka n'le reny izy a na le rainy ary matetika moa nitoetrandreo ray sy reniny ihany koa no matetika mety iainany ihany koa na mifihetsika rehetrarehetra zay zany le tahapa ka zay indrindra mantsy somary tsindrikely ny teneninao teo satria hitanao rehefa ao am'le manomboka 2 taona eo iny zazareo zazakely reo a de manao le kidadadada na 3 taona eo izy de kineneny manao de jerevo eo amin'izay eny le fihetsika asehon'le zaza de eo tsika ray aman-dreny zany raha vao manao an'iny kilalao iny le zaza ndao tsika anao kidadadada kineneny de iny zany ny afantarana hoe inona tanko no voarain'le zaza any amin'ny any satria raha ohatra ka tsara le izy a de araba-soa araba-tsara fa raha ratsy ny fihetsika asehon'le zaza eo ianao mitratrevatreva ohatra na ianao masika be ohatra na ianao tsy mirarah ohatra za tsy mirarah izy le zaza tadidio fa vonjeo aingana satria tsy ho afaka ao amin'le zaza iny fihetsika iny amin'izay fotoan'izay de zay ilay baiboly novakitsika teo na de efa antitra azy izy a de iny tsy ala amin'izay tso iny izy ya anaraka itsika rehefa avy eo any de toizantsika le izy tsara rindra fa zay aloha zany lay état parent izy ity moa zany loha hevitra lava de lava fa zay hitana hoe asoantsika amin'ity sabata tolakandro ity no ifamizarana mba ahafahantsika mitsakitsako kely aloha tsara rindra satria mahaliana le izy satry foana iananao de alaraka hira anankiray sika zay efa nomaniny ao amin'ny lafiny teknika ao a ao moa fandrimbonao zany ny namana toky onja eo amin'ny sary any amin'ny feo kosa ny namana radony aina de anaraka hira anankiray aloha tsika de toy izany andinika tsy manana hatolotra fa e mahantra loatra
tsy misy hitarainana miady mafy aminy fiainana izano mpangoraka izay efa trotraka very fanantenana sy misy hifarana ukivive usanatri mananana upamunjiti yamturaka ewamina uewantrajana nandawide wavana na ahafunkyuro namana yanau nufananaku amperatanaku Neharena muraputika nelaza voninaitra tsy azo ianteherana mandalo sy miserana Jesono antenaikyo mananana upamunjiti yamturaka ewamina uewantrajana nandawiro namana fananako hira anankiray izay nataony ambasadora izay anisan'ny haitsika ary mampahery atsika
ary nanamboatra olona maro izy iny a anisan'izany tsara rindra reo aveo azavainy kely mahakasika an'izay fa zao misaotra antsika rehetra aloha manaraka simainy ny radio azisy ary manaraka mivantana ihany koa atao amin'ny pejy facebook ny 106.4 FM somary verina kely tamin'ilay radio tsara rindra tena mahafinaritra tokoa ny iriny sady mampaherina ny tonony azy inona reny mba fahatsiarovana tadidinao ya tsara dia tsara ilay hira ary mankasitraka ny mpanoratra mankasitraka ny groupe ihany koa izay namorona n'ilay hira satria ao anatin'ny fotoatsarotra mariny tao anatin'ny fotoatsarotra no nivoa ohatrany hoe nainoko voalohan'iny hira iny dia tena hoe tsy antsampy any amin'ny olo-kafa azy tsy olona zany ny antsampazako tamin'izay fotoana izay fa tena tsapako mihitsy hoe ny antsampy teo amin'i Jesosy dia ohatrany tena henoko mihitsy ny tanan'i Jesosy na mihana na tamin'izay fotoana izay ny teny tamiko hoe tsy irery ianao na dia manana fomba fijery hafa ary ny maha olombelona izay ilay hoe atao anaty dia Andriamanitra kosa manana fomba fijery hafa ho antsika tsirairay avy ary izay ny ampaheresako antsika tsy irery ianao fa manana zoky azo ianterana amin'ny fotoana rehetra manan'Andriamanitra akaiky antsika indrindra dia Jesosy Kristy raha isika rehetra izao nametrana fanontaniana hoe inona no mba nahatonga anao tena mba nihirana iny hira iny anisany ampahery anao koa iny hira iny dia manazatra maro olazaina isika rehetra kanefa moa tsy alina fotoana dia tena hivalaparana amin'izany isika ka izay indrindra no hiverenantsika atao anatin'ny loha hevitra hoe ny zaza ho ray aman-dreny any aoriana miaraka amin'ny tsara rindra isika eto izy moa dia miandraikitra ny fiainam-pianakaviana mpanabe raha teo ihany koa izay no mahatonga azy hoeto izany zao mba mifampizara amintsika mianakavy dia toizantsika efa vitantsika teo le mahakasika ilay hoe les parents dia le toizantsika ny resaka ary ya mamerina kely fotsiny Alain satria mety misy namantsika mbola vao vao nanaraka ao anatin'le parents resahantsika teo zany dia eo no mitahiry ny zavatra ny ainany les parents ao anaty zany no mitahiry ny zavatra ny ainana tamin'le fahazazana zany dia mitahiry ny zavatra ny ainana io zany tena mivelatra be izy io ao anatin'ny 2 taona ka hatramin'ny 9 taona amin'ny 2 taona ka hatramin'ny 9 taona io zany le zaza dia izay zavatra ny ainany tao anatin'iny 2 taona iny zany ka hatramin'ny 9 taona dia voatahiriny ao ary iny rehefa avy eo no lasa araka le fanoteneniko teo aloha hoe lasa sary eo amin'ny fiainana iny raha ohatra ka tody zavatra mitovitovy amin'iny izy rehefa any aoriana any amin'izay rehefa avy eo dia izay zany le mila hitandremana satria raha ohatra zany hoe ray aman-dreny miady lava ohatra na ray aman-dreny ny saraka ohatra ny saram-panambadiana ohatra na ray aman-dreny ny kastanana ohatra ny ao atokantrano ao mahery manao fa herisetra dia tadidio fa misy sary mipetraka ao amin'le zaza ary izay nidirantsika amin'le hoe enfant rehefa zao le zaza zany satria le zaza le état enfant indray zany le toetra zaza zany iny indray zany ny fihetseham-pony tena be dia be ao anatin'ny zaza ny alahelo ny fitiavana ny atezerana dongidongy ny fifaliana reny zavatra miseho amin'ny fiainana rehetrarehetra ny fihetseham-po reny zany le toetra zaza no mitahiry an'ireny zavatra reny ary maneho an'ireny zavatra reny dia izay no mahatonga ny hoe raha vao misy mitrerina ohatra tonga dia maninona ny zaza tomany izy ohatra izay le hoe toetra mahazaza azy misy olo dehibe koa nefa voatrerona dia mitomany miseho koa zany le toetra zaza satria développé mbola betsaka zany ilay toetra mahazaza anazy iny anefany tsy hoe fahotana be akory ny mitomany tsy izay kory le tia nambary eto fa hoe misy ohatrany hoe raha 100% zany le izy dia tokony hoe iny 100% iny zany lanjalanjaina hoe 4% tokony ho zaza atao anaty koa hitantsika eo satria mantsy misy olo dehibe tena be dongy na baotra zaza kely dia izay le hoe le zaza zany no mivelatra be ao anatiny eo mety mahakany amin'ny 500 ny maizy ary ny faravaviny matetika ny manana
Na dia zany ary misy faravavy matotra be ihany koa ao anatin'izany rehetrarehetra zany a dia ao anatin'izay toetra mahazaza zay na hoe état enfant zay zany a iny a hatrany amboaka mihitsy ny zavatra iny état iny a mandra-pahafatiny iny dia eo foana iny izay no mahatonga ny mahasarobidy be ity hoe any amboaka ty satria ny fihetseham-pony ny reny moa zany dia mitondra 9 volana kibo ianao ry neny malala dia ny fihetseham-ponao rehetra mandritra ny ianao mitondra voaka iny dia tonga dia efa tsapan'ilay zaza vetrany ny fihetseham-ponao ry dada idio zany fa tsy hoe rehefa tonga ny zaza vao ikarakara dada anampy aneny an'olo zaza na ampandro zaza tsara be zany a fa amin'ilay izy ao amboaka iny a dia tena ilain'ilay zaza ny ianao miteny dada ianao miarahaba ry dada ianao maneho fitiavana neny ry dada dia ny mifanohatra amin'izay zany a raha ohatra ka dada masika no iaina neny mandritra neny mitondra voka dia tadidio fa efa misy fihetseham-po ratsy a voarain'ilay zazasaty tany amboaka tany tena mamperitreritra be le izy arapaina aloha zany zay mitondra vovoka amin'izao ary mbola tsy taritsika fa afaka tomboka le izy dia irariana ihany koa mba ho teraka soma tsara fa ny mamperitreritra zany tamin'ny zavatra nisan'ny tenen'ny tsara indrindra teo dia le hoe tena voatahirin'ilay zaza zany le izy any amboaka manomboka eo amin'ny 2 taona ihany koa hatramin'ny 5 taona tena voatahiry ary tena mahagaga amin'izy ity tsaroko tsara rindra dia zao hoe le zaza zany na 1 taona eo ary izy ohatra hoe manao tantara ataontsika hoe vavikely zany le izy dia na miresaka ara ny olona dia sady eny ny resaky ny olona rehetra nefa izy manao tantara dia izay le hoe izy mitahiry sy le mandray zay zany a tena mahagaga be mihitsy dia amin'ny fotoana tsy ampozinao dia avoaka ny resaka nataonao dia hoe angamo ianao tsy variana amin'ny lalao tamin'izay le nyresaka iny kanefany a isady maheny no zay zany le hoe ny zaza zany ho resantsika rehefa avy eo moa le sehatra sy dingam-pivelaran'ny zaza fa ny zaza zany a rehefa azo ny zavatra ilain'ny selany atodohany a dia tena afaka mivelatra be mihitsy ny zaza maha izy azy fa miankina amin'ity hoe toetra telo resantsika ety zany a ny aingan'ny zavatra rehetra dia andehandray ho resantsika angamba n'ilay état fahatelo a mba ahafahantsika manohy ny resaka izay ataontsika ao anatin'ilay hitantsika teo zany le hoe état parent dia état enfant dia izao ndray sika zany hitran'le hoe état adulte ity état adulte ity indray alay a dia io a lay toetra izay tena hoe misaina lay zaza satria ny fivelaran'ny selany atodohany a dia ary tsara ampy tsara zany ny fivoaran'ny selany atodohan'le zaza dia tena misaina tsara izy dia ao anatin'izay izy a mandinika ihany koa ao anatin'izay ihany koa dia tia mitrandraka hitanao vao mahitanao ohatra ny hoe amin'ny zaza zany no andeha hijerentsika anazy tsika zany zao ohatra ny hoe milalao miaraka amin'ny zanakitsika ohatra dia alatsany ohatra le sotro hinanany sakafo iny dia mahitanao miondrika iny maka an'le sotro izy dia me izy mahitanao tsy le ianao miondrika zany a no mampime anazy fa le hoe raha vao tiany alatsako a dia miondrika io zany dia alatsany foana le izy dia rehefa avy eo zany izy a mametraka ao an-tsaina hoe rehefa misy zavatra latsaka zany a dia alaiko iny amin'izay fotoana zay zany dia efa mipetraka izay fa raha ohatra ianao zany a ka raha aman-dreny tsy nandinika tsara n'izay zavatra zay dia tsy nirarahinao le zavatra dia mipetraka ao an-tsain'le zaza hoe raha misy zavatra latsaka dia tsy irarahany iny ihany koa izy eto zany a dia tsika moa zany sady mandray lesontsika rehetrarehetra matetika mantsy rehefa le tranga ny tenen'ny tsara rindra teo zao tsara hoe alatsany foana le sotro dia miondrika ianao dia meza
dia zaza maditra mihitsy tonga dia kapoka tena maditra mihitsy izy ty fa alatsany foana le sotra nefa ay zany misy zatra tokony jerevana misy antony mana-tsaina ka izy tena ary amin'iny fotoana izy amin'iny fotoana izy zany izy a tonga dia efa raha le ohatra nresantsika teo efa mianatra mandray fanapahan-kevitra izy amin'iny fotoana iny satria zany a rehefa hita indray ianao fa tezitra aminazy dia miseho indray le moi enfant ilay hoe état enfant dia raha vao misy olona mitrerona dia manino mitomany ilay zaza manapa-kevitra izy zany amin'izay fotoana izay hoe hajanoko ty a fa maheno feo mitabataba mitrerona dia ny fihetsikitsika rehetrarehetra ao anatin'iny fahazazany zaza iny zany a mahatonga anazy a mamolavolany mahizy anazy satria amin'iny izy amin'ny taonan'iny zany a dia misaina izy dia miezaka mitrandraka izy tsika zany zao anao zavatra eto anao zavatra ry vola sosy vadisoa rehefa avy eo dia tsy hoe mahavita tena tsara tarehy le zaza fa efa nanomboka nanao aloha izy dia mitrandraka izy amin'ny manaraka izy rehefa avy eo anana saina amin'izay a hanao tsaratsara kokoa raha ohatra ka tsy bedesina izy zany a dia miezaka dia mitady ny tsaratsara kokoa rehefa avy eo satria izay le hoe toetra tia mitrandraka mitady ny tsara kokoa fa raha bedesinao izy a dia tonga raha sy bedesina sy atao hoe inona koa izay inona koa ny dikan'io dia tonga dia lasa sakana zany zay zavatra indray no mitrangange mba manao zany le zaza izy aloha tsy dia vitany tsara sa hoe mba nataonao ratsy kely kanefa misy zaza tena mitrandraka tokoa raha nampianarin'ny rivola soa zany zao sofina no natao ana sofina anankiroa dia ny azy vitan'nisy rambo satria nieritreritra izy tsara asiana rambo io zavatra io zany tena mila tsika zany amin'izao fotoana zao satria arak'ilay loha hevitra tsika moa zany dia hoe ho ray aman-dreny ao aorianao dia tiako foana mametraka amintsika ray aman-dreny zany hoe raha misy sary tianao hiaina ny zanakao ao aorianao raha misy toetra tianao hitsapanao hoe tena tsy nety ty toetrako ty tena tsy fahombiazana teo amiko ny nananako an'ity toetra ty a dia amin'ny fahazazany zanakao io a ny ahafahanao manampy anazy mba tsy hanana an'izay izy fa raha ohatra ka tsy mitandrina isika ray aman-dreny dia ohatra ny lasa mandeha ho azy eo amin'ilay zaza izy dia lasa voarainy ho azy le toetra amin'ny alalan'ny fihetsika seotsika andavanandro iseho misan'andro a dia lasa toetrany ihany koa le izy satria atao dada sineny dia mety zany dia mety zany satria dada sineny no manao anazy zay tsy nanao laina tahaka ihany koa dia avy eo hoe lasa tahadreny dia eo mantsika mantsihiditra amin'ilay hoe zaza miatrika fiainana hiatrika hoe maharay aman-dreny rehefa avy eo dia tonga dia ampidiriko kely alain le resaka hoe ilay fiainan'le zaza zany a mamolavolany izy ho ray aman-dreny rehefa avy eo zany a dia mahatonga anazy a anapa-kevitra amin'izay rehefa avy eo hoe zao a ny fomba hitondrako ny fiaina misy zao ohatra ny hoe zaza anankiray ohatra ny aina tany anatiny tena hoe tsy fisina ohatra n'le ray aman-dreny dia ny fahitany aneny mipopopo hoe tsy mipopopo eroa mitady sakafo miasa mafy mahita neny hoe ianao izy matory dia neny e tsy miaro tory ohatra na idady e tsy miaro tory ohatra ny a dia mahatonga anazy anana toetra ioatra ny toe-javatra zay zavatra zay ny fananany an'iny toetra mihoatra ny toe-javatra iny zany a dia ao anatin'ilay hoe ilay état adulte iny zavatra iny zaza izy a fa ilay adulte ao aminazy ilay olona lehibe ao aminazy a le toetra lehibe ao aminazy mahatonga anazy a hitahiry fanapa-kevitra hoe za tsy maintsy ohatra izao ny fiainako rehefa lehibe a tsy maintsy haiko io rehefa lehibe a ie dia indraindray ilay izy ohatra ny efa hita soritra iny amin'ny zavatra ataony sady nefa izy mbola kely dia hitanao misy ankizy zany zao ohatra ny hoe tena tonga dia hitantsika reny olona lasa lavitra eo amin'ny fiainana reny eny mba manontany azy reny tsika fa tena nandalo ohatra ny hoe ohatra ny hoe nivarotra voatabia zay vao navita ny fianarana ohatra zany zay nandeha tongotra zao kilometatra zay vao nanao talohany zay tena misy an'izany hoe tsy misakafo zay ohatra zany resaka resako zany dia zay reny toe-javatra mafy ny lalovany reny zany a mahatonga anazy ezaka hoe kanefa ny mila mitandrina koa fa misy indray a
eta anankiray izay niainan'izay izy de lasa hoe ny zanako tsy hampiainako an'izay intsony de lasa miandro tolora-potsiny indray le zaza rehefa aveo de lasa tsy manana toetsaina iotra tsony indray re zaza rehefa aveo simba indray zany ilay toetra tsara nanananao zany amin'izay fotoana izay tsy tafapitany amin'le zaza indray zany tokoa tsara rindra zatra misy a misy zany misy ray aman-dreny de isohevitra mihitsy zany raha araka zany filazanao zany hoe satria mafy loatra no nanjoanay taloha de nareo tsy omeko zavatra mafy zany tsony de ataony tsy mijaly tsony le zaza de tsy mahita fijaliana tokoa kanefa rehefa lehibe izy a de hijaly am'izay satria tsy maintsy hiatrika an'le fiainana de misy tadidiko tsara satria nresaka an'izay ianao a nisy vadina pastora zay a ao am'zareo misy loka fa ataony mihinana amin'ny siramamy le zaza de nanontaniana zany hoe fa maninona le zaza nomenareo vary amin'ny siramamy fa nga tsisy loka de hoy izy hoe tena misy loka ao fa zariko izy inana vary amin'ny siramamy satria izy fotoana mety tsisy loka fa siramamy ninana ny vary de tena tonga saina mihitsy satria tena zay tokoa zany le izy anaraka hira indray aloha sika ary misy hira zay fanoman'ny namantsika ao amin'ny lafiny teknika ao a zay atolotra ao antsika menakavy a anoizantsika amin'ny fotoana indray Vitanje mana
mpiaino pankato irana tolotry ny amafo antsika anisan'ny tsy afaka ambavany mpiaino radio azisy ihany koa ny iriny na ny ankizy na tanora na ny lehibe rehefa nijery any iriny moa zany sy nanaraka azy teo izay minatady nahita hoe misy an'ilay ankizy izay mihira atao anatiny a dia tena matotra matetika matsy ny ankizy rehefa mba hoe mihiry ianao dia mitranga lela dia mitoditodika dia fa inona zany zao iny ankizy teo iny zany fahitanazy fahitako an'iny zany zao tonga dia mibahana be ao aminazy tonga dia hita be le moi adulte aminazy satria izay marina le hoe miankina amin'ilay tontolo miara-miaina amin'ilay zaza koa le mamolavola an'ilay toetra an'ilay zaza satria raha olona matotra be daholo zany zao manodidina anazy eo dia tonga dia miseho azy le fihetsika matotra fa raha olona mifanintikintika ohatra na misangisangy foana ohatra na tsy hoe ratsy zany fa tsara zany fa le hoe lasa izay le fiseho an'ilay zaza ka na le matotra loatra koa ringe raha vao mihoatra dia tsy tsara foana satria ianao ve zaza dia matotra be dia tsy maintsy maneho fahazazana koa tsy maintsy eo daholo le toetra anankitelo fany le nresantsika tamin'ny voalohany eny ary rehefa avy eo zany dia araka namboatra zavatra indray ny ankizy eo zany zao dia inona tokony hibahan-toerana tsara le izay indray le moi enfant zany tena hibahan-toerana rehefa avy eo aoka mivonina ary tsika ho tansaika eny aloha ilay fitaovana mba ahafahantsika tonga dia miaraka mikirakira sy miomana rehefa avy eo mitaratasy miloko anankiroa zany no mantsika rakizy izy ity zany dia ny ankizy rehetra mandray anjara fa misy ankizy koa dia sefitra mivavykely ihany fa ny ankizy rehetra na kely na vavykely dia tokony hahatanteraka n'ity programa izay rahana ny vola soso vahasoa ity rehefa avy eo taratasy miloko roa samihafa na maitso fotsy zany na manga sy mena na mavo sy izy teo manga ohatra dia mila hety anankiray tsika araka izy dia mila lakôly dia mila règle anankiray tsika dia mila feutre tsika dia mainty ny lokon'ny feutre io dia cure-dent izay koa zany ilaitsika aika ny cure-dent io ahavitana zavatra fa tsy esokirana nify dokotera raha moa dia miteny koa nefa hoe ny cure-dent tena manimba nify fa tsy resantsika izay aloha andeha ary toizantsika sady faranantsika sady ny dinika izay niarahana tamin'ny mpanaraka antsika teo tsara rindra oy vetivety aloha vetivety isika izay manafantaniana zany satria rehefa aveo tsika dia anaraka ny fandaram-potoana ho an'ny ankizy raha manafantaniana zany ianao ny amin'ny resaka izay fandresahana minadaha teo dia aza misalasala mihitsy sy manoratra ao amin'ny mp na ny soratra miafina mametraka fantaniana na mety hoe fanamarena ihany koa mahakasika an'ilay loha hevintsika hoe ny zaza ho ray aman-dreny any aoriana dia afaka mamaly antsika zany tsara rindra anatin'ny mp ao amin'ny alalan'ny radio azistana zay radio azistana 106.4 fm alefaçon ny fantaniana raha misy fanandramana ihany koa nefa dia zarao dia ho taterina eto le izy rehefa avy eo andeha faranantsika raha tapany voalohany ty tsara rindra ho faranantsika dia andeha ampidiritsika avy hatrany ilay hira oramamy oramamy izay natolotra ho any ankizy mba ahafahany vola soa sy vatosoa miditra amin'ny fandaranamana dia rehefa avy eo tsika sy alain miverina eto indray mitohy mizarany tohin'ilay izy indray rehefa avy eo misy mametraka fantaniana ihany koa mantsy ny mpiaino sy mpijery sasany hoe tena ilaina ve le manamboatra zavatra kely amin'ny taratasy sisa tena ilaina le izy satria ao anatin'ilay toetra le olo-dehibe le hoe état adulte moi adulte zany tia mitrandraka dia raha tsy any amin'ny fahazazana zany no mitrandraka dia tsy manana an'ilay fahalianana mitrandraka tsony rehefa avy eo ianao zany raha ohatra ianao mahita zavatra anankiray dia tonga dia anana saina hoe ahoana ary nanaovana an'io zavatra io zay zany le hoe nivelatra ilay fitrandrahana ao amin'ilay zaza fa raha ohatra ilay zaza zany mahita zavatra anankiray dia inona koa ny dikan'io mila piny izy zany tsy hoe tsy hivelatra izy fa mila piny izy satria ny zavatra rehetrarehetra dia misy antony avokoa dia izay zany ny antony izao fandarana iarahantsika amin'ny vola soa sy vatosoa izao eny ary andeha raha ataontsika ilay hira hoe oramamy rakizy satria izao indray zany fandaram-potoanantsika dia efa ampandrosoana ihany koa zany izy miravavy miaraka amintsika rehetra ny fitaovana efa nytansaiko teo dia efa entiny eo anoloana eo avokoa dao ary
faly miarabany ankizy tsirairay avy miarabany fadisoa ihany ko rahabany volasoa ie manao anareo rakizy aloha aloha ataontsika kopakopa tanana mihitsy e kopakopaka daholy na amin'ny radio io na amin'ny tambajotra tserasera amin'ireo izay mahita sary kopakopaka daholy zany faly izay mirafavy miarabantsika andeha isika hiaraka hivavaka ho amin'ny afatra izay manokana ho an'ny ankizy hivavaka isika. Andriamanitra misaotra anao izahay satria tahinao dia afaka manana anjara hoe manokana ho anay izay ankizy angatahanay ianao mba hiteny aminay ary ny fanahinao masina ny asa ty anatinay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Amen. Niary androany vadisoa sy rakizy ny lesona izay tiana ho zaraina aminareo ankizy dia miresaka ny amin'izany hoe fifehezan-tena izany hoe ny fahaizana mifehy-tena zany dia manana fahononan-tena ka androany zany ny lesona raisika rakizy ao aorianan'izay iarahantsika amin'ity sabata ity zany dia nareo ho tonga olona mahon-tena mahay mifehy-tena satria hanana an'izany fahaizana mifehy-tena izany dia izao mantsy no lazain'ny Petera voalohany 5:5 dia ny tapany voalohany ao amin'ny baiboly zany manao hoe mahonona tena miambena dia ao amin'ny baiboly ihany koa ao amin'ny Timoty 2:4 dia ny 5 dia ny tapany voalohany ihany koa dia milaza an'izao ihany koa amin'ny ankizy indray zany amin'ity androany ity hoe fa ianao kosa mahonona tena amin'ny zavatra rehetra. Dia izany no fanapahan-kevitra ho raisin'ny ankizy amin'ity androany ity ka andeha isika anaraka tantara anankiray dia eno tsara fa misy afatra tantaraina amin'ity soampitaina moa zany amin'ity tantara izay olazaina amin'ny baiboly ve le izy ie tantara ao amin'ny baiboly no akatsika lesona amin'ity androany ity dia ny tantarany namana izay lazainy vadisoa izay indrindra namana rankizy dia lehibe ny miaramila ny mpanjakany Siria izy dia lehilahy mahery sady mahafatrapo ka tena nankasitrahan'ny mpanjaka tokoa. Ny olana kely tamin'ny namana rankizy dia boky izy jereny feno fery sy nana ny odiny rehetra tamin'izany fotoana izany nefa mbola tsy nisy nahaina nasitrana ny abokana dia tena kivy izy tsy hitan'izay atao fa indray andro nanantona azy ilay tovovavy babo iray nanompo tao amin'ny tao dia niangavy azy hoe tompoko raha mandeha any aminay any Samaria ianao ka mankany ampaminany dia hositraniny amin'io abokana io ianao dia nakany ampanjaka izy ny tantaran'izay lazain'ilay tovovavy taminy ary ny mpanjaka kosa tonga dia tapa-kevitra ka nanomana fanomezana volamena akanjo taratasy atolotra ny mpanjakan'i Israely ka nilaza fanandefany miaramilana izy hositranina amin'ny abokana. Rehefa nandeha arany ka teny an-dalana dia tonga tany amin'ny mpanjakan'i Israely i namana namaky ny taratasy ny mpanjaka ary natahotra izy fantany mantsy fa tsy ahavita nasitrana ny namana amin'ny abokana izy fa ny mpaminany Elisa kosa nahalala ny zavatra niseho dia nandefa afatra ho an'ny mpanjaka nilaza hoe fa maninona ny matahotra ianao hoe asavy mankaty amiko i namana. Dia tonga tany amin'ny mpaminany Elisa namana miaraka amin'ny kalesiny sy ny soavaliny ka nijanona teo am-bavahady. I Elisa kosa tsy nivoaka fa nandefa ny mpanompony izy dia nilaza hoe mandehana mandro inipito any amin'ny onon'ny Jordana dia ho sitrana sy adio ianao ry namana. Nirehitra ny atezeran'ny namana dia izy hoe fa maninona ny mpaminany tsy mivoaka dia mivavaka ho ahy fotsiny izy na manevaeva ny tanany amin'ny feriko dia ho sitrana ary tezitra be mihitsy izy sorena be mihitsy izy tamin'izay fotoana izay ary nikomy mihitsy izy fa tsy handeha ho any Jordana izany fa hoy izy hoe any Siria misy rano lehibe ary tsara noho ny ranon'ny Israely afaka mijoboka ao dia ho sitrana tezitra be mihitsy i namana rakizy dia nanapa-kevitra izy fa hiverina miaraka amin'ny atezerany. Dia
ny teniteny an'ireo mpanompo na ny eny elisana ny mpanompony teo izy a fa ilay mpanompony kosa ny angavy azy hoe mo raha nampanao zavatra sarotra noho izany fa izy dia nilavinao ve mba haino ihany izy fa ny mitsoboka fotsiny anaty ranojorotanina ny eny ampanaoviny dia niady mafy mba hifeny atezerany rakizy namana sy ny fahasorenany kalasy izy nyroboka tao anaty ranona dia hafahafa sy makamo azy azy ny nanao an'izany dia nandro tao izy ka nanaraka ny toromarika izay nilazainy mpaminany andao ange isaitsika firy moa ny teneniny 1 2 3 4 5 6 indro fa nadio ny hoditry namana rakizy ny jereny tsy nisy abokana itsony fa niverina tahaka ny hodi-jaza ary sitrana izy dia niverana niaraka tamin'ny mpanompony nakany amin'ny mpaminany Elisa izy ary raha vao nahitany Elisa izy dia niantso hoe ankehitriny dia hitako fa tsy misy andriamanitra mahery noho ny andriamanitra ny Israely izay andriamanitra ao. Mahafinaritra tsara be ny tantara iny. Andao iresahana kely hoe mahakasika an'izy iny inona izany izao a ilay fifehezantena nataony namana tao anatin'ilay tantara. Azon'ny ankizy arak'ilay tantara ve hoe nanino namana dia inona ny ezahan'ny adiana tao anatin'izay ny adivana desitra be izy ie ilay atezerana izany tena mila fifehezantena mihitsy mila fifehezana ary hoan'ny namana ilay izy rakizy arak'ilay tantara teo dia tena hoe niady tamin'ilay fahatezerana izy dia nanaraka ny toromarika. Raha ohatra moa izany izy volasoa tsy mifehan'ilay atezerana mihitsy fa lasa tezitra be tany izy dia niritina dia nandeha nody dia inona mety nanjoana azy teo foana foana izy ary rehefa boka taoko dia maty eo. ie melany teo ny hoditrany sy ny vatany dia farany izy a tsisy orona tsony dia tsisy tanana tsony tsisy tongotra dia farany dia maty. Ie dia hono a volasoa ny ankizy izany izao mametraka fanontaniana dia misy zavatra hafa ve tokony fehezantena sa ny atezerana any? Misy mihitsy raha ankizy fa tsy ny atezerana ihany fa indraindray sika ankizy be dongo be fotsiny. Za mena an'ity dia tsy maintsy mahazo. Za ho ame ho andry dia mitsipatsipaka be mihitsy. Fa tsy maintsy fehezina indraindray koa ny ankizy mahazotomana be na ahoana moa ilay tena tsara be ilay izy matsiro be dia oka izay ho akely fotsiny tsika an'ilay izy rakizy tenda indraindray fa mila fifehezantena daholo izany rakizy dia ny lafiny rehetra eo amin'ny fiainana mihitsy mila fifehezantena mila mahay mahony tena ny ankizy fa raha vao mihoatra loatra dia tsy mety indraindray koa hoe milalao nefa efa tokony hianatra dia milalao be da be loatra tokony hilalao ny ankizy fa efa be da be loatra ilay izy efa tokony hianatra indray dia tsy mifehetena fa lozana milalao dia lasa tsy mahay dia be da be mihitsy izany ny azo ifehezana ny teny rehefa mba miteny dadasineny hoe okizay hatreo dia fehezina dia indrindraindrindra moa ilay atezerana ilay fahasorana fehezina satria indraindray mandratra namana izay vao idiran-doza tsisy tombontsoa ny tena izany ilay izy izay mihitsy tsisy tombontsoa an'ny ankizy raha vao ny ankizy no tsy mahay mifehetena dia aza tonoina rakizy ny tenin'ny soratra masina ary ilay nivakintsika teo iny ilay hoe ahoana ilay ampetera voalohany toko fa 5:9 mahonona tena miambena satria misy devolo ny mierona tahaka ny leona mierona hony dia mitady izay arapany ka raha ohatra izany ny ankizy tsy mahay mifehetena fa tezitra be foana dia mety hanimba zavatra raha hoe efa tenenina hoe oka izay dia mbola hoanina foana le tiana dia marary kibo na hoe tsy manao devoir moa izy te fa milalao foana dia mifarany mahay sa tsy mahay dia voasazy rehefa any ampianarana rehefa ilay amin'ny fotoana mandeha any ampianarana ireny dia ilay toko sy 2 averintsika farany indray ilay Timoty 2 toko 4:5 hoe fa ianao kosa mahonona tena amin'ny zavatra rehetra dia izay no afatra
avy amin'ny soratra masina natao an'ny ankizy androany. Misy hira kely ty amin'ny tenatsika amin'ny teny frantsay le izy raika izy fa miresaka ny amin'izany fahaizana amin'ny fetena izany dia indraindray arak'izay lazain'ilay hira indraindray sika zao manana kilalao dia tsy mba manaiky izara amin'ny hafa fa hoe anaty anarery ty tsy maintsy izay any lalao amin'ity fa lazany koa ary dia misy fifehezantena satria lasa tsisy namana raha vao tsy mahay mifetena mahay mifehan'ilay fitiavatena dia tsy mananamana dia andao ange raha atsika aloha izay hira kely izay dia mihaino tsara daholo ny ankizy dia mijery tsara koa ho an'izay mahita sary. Je veux pas partager mes jouets. Quand je faut me laisser en paix. Non, je ne veux pas, c'est comme ça. Je ne les partagerai pas. Ça ne mène à rien d'agir comme ça. Personne veut jouer avec moi. Ce qu'il me faut, oui je le crois, c'est un peu de maîtrise de moi. Comme une belle pomme par jour, te garde en forme toujours. Oui j'ai compris cette fois, c'est bon la maîtrise de soi. Quand il est temps de partir, je crie que ça ne me fait pas plaisir. J'ai pas envie, je veux jouer. Laissez-moi, je veux rester. À quoi bon s'énerver comme ça? Et à quoi bon rester fâché? Ce qu'il me faut, oui je le crois, c'est un peu de maîtrise de moi. Comme une belle pomme par jour, te garde en forme toujours. Oui j'ai compris cette fois, c'est bon la maîtrise de soi. Se maîtriser c'est plus sympa et c'est plus facile qu'on croit. Oui maintenant j'ai compris, je me maîtrise dès aujourd'hui. Oui maintenant j'ai compris, je me maîtrise dès aujourd'hui. Oui maintenant j'ai compris, je me maîtrise dès aujourd'hui. Sotra mivonikazo tika. Mino fa nahazo lesona tsara ny ankizy mahakasika ny fifehezanteny eny ary misy ihany koa ilay asa anankiray izay efa endrasana mafy mihitsy inona indray no entintsika ho an'ny ankizy androany Vadisoa? Andeha isika hianatra voninkazo. Voninkazo ny hira ho antsika teo dia ny teny izy hoe mahonoana tena ary mila mahay fetena. Ny voninkazo na dia tsy miteny ary ny voninkazo zava-mananaina izy. Mananaina satria mifoka rivotra, mizara dia ny hatsarany dia zarany amin'ny hafa fa tsy mba tazominao azy irery. Tena mahony tena ny voninkazo. Dia izy koa rehefa amin'ny alina dia alainy izay zavatra tsy mahasoa antsika, ny gaz carbonique alainy zareo dia rehefa amin'ny atoandro izy rehefa amin'ny atoandro izy dia alainy ny gaz carbonique dia omeny antsika ny oxygène, fa rehefa amin'ny alina kosa izy dia mifanohitra amin'izay dia tena ongalantsika lesona izany. Dia mizara fitiavana izany zareo raha izay mihitsy dia izay no zaraintsika androany. Dia aoka tsaroantsika mandrakariva rakizy fa rehefa manao asa tanana eto isika, asa tanana mahakasika ny zavaboary mandrakariva ny ataontsika dia atsapa fa hoe tsara indrindra ny zavaboary nataon'Andriamanitra ho antsika. Ary Andriamanitra rehefa nanao zavaboary dia faly be izy rehefa vita le izy indro tsara indrindra izany. Dia rehefa manao asa tanantsika mangala tahaka ny zavaboary nataon'Andriamanitra dia rehefa vita dia mitentsika hoe tsara be le izy. Dia tsapantsika ny fifalian'Andriamanitra rehefa nahavita zavaboary izy. Zay eny ary averina amintsika ny zavatra ilaina. Taratasy miloko roa samy hafa. Dia ny hety, ny feutre mainty, ny lakaoly, ny fitsipika ary cure-dent. Anaovantsika inona ary ty? Raha ohatra ka tsy manana an'ity dia tsy maninana raha hoe tsy nahina stylo ary tsy sokirana nify stylo antsika eo ihany. Manomboka avy hatrany ary isika hanamboatra voninkazo zavaboarin'Andriamanitra fa ny antsika izany tsisy aina fa taratasy aloha. Maka taratasy tsika izany amin'ilay couleur anankiray. Raha manana maitsomaitso izany tsika
taratasy miloko maitsomaitso a dia iny zany a ataontsika tahony a sy ravina. Amin'ilay miloko anankiray zany isika dia maka taratasy manome 10 cm ny sakany sy ny lavany. Inona ny dikan'izany zany volasoa? Maninona zany le izy? Efajoro carré zany a ilay taratasytsika. Avalona zany le taratasy lehibe iny a dia mahazo 4 zany tsika. Dia avy ao anatin'iny zany tsika no mandrefy an'ilay efajoro. 10 4 ny taratasy be iray 10 faiza maka an'le 4 fa ny amin'le misokatra sa mety foana zany rehefa mahavoazarantsika le izy satria mahazo efajoro ananki-4 zany tsika amin'izay fotoana izay. Tsipihana le izy dia etezana zany zao zaraina 4 zany zao iny taratasytsika iny dia mahazo isika efajoro ananki-4. Nasorako fotsiny le na sisiny dia mizara 4 izy. Nasorako kely bilitika azy sisiny dia mizara 4 ho azy le taratasiko. Sady mahitsy tsara. Atao mahitsy tsara zany manety anazy nahazo ananki-4. Nahazo efajoro 4 tsika zany amin'izao fotoana izao. Rehefa azontsika le efajoro ananki-4 dia alaina aleoloha aka amin'ilay taratasy miloko hafa isika. Ny alaina amin'ilay taratasy miloko hafa maitso raha tsara, maitso ny tena tsara satria afahantsika manao tahon'le izy fa tsy maninona aloha izay ananantsika ao. Ny alaintsika indray manaraka ny lavan'ilay taratasy iny, le taratasy mahazatra antsika iny zany ny habehany dia iny zany tonga dia alaintsika avokoa ny halavany fa manaraka ny sakany maka 7 cm isika. 7 cm 7 cm lava be zany anaovantsika tahony voninkazo. Amin'ny lavany zany maka 7 cm. Avy any amin'ny sakany ka. Avy any amin'ny sakany maka 7 fa ny manipika fa ny halavan'ny taratasy tazomitsika eny ihany. Etezantsika iny. Lasa mahazo taratasy lavalava be zany tsika araka izy lavalava be le taratasy. Ataontsika vetivety ihany ty asantsika. Manety haingaikaingana zany raka izy izay anarantsika zavaboary namboarin'Andriamanitra. Ao aorianan'izay indray isika dia maka 2 cm. Avy eo amin'ilay ambina taratasy zany sika izao maka 2 cm. Atao lavalava ihany koa. Atao lavalava ihany koa. Zany hoe ny halavan'ny taratasy zany ny lavan'ny taratasy, ny lavany fa ny sakany lasa 2 cm. Dia tsipihana dia etezana indray. Dia etezana. Amin'iny indray tsika zany zao ny maka ny ravina. Zay zany zao ny taratasy nampiasaintsika. Lay taratasy lavalava 2 cm ny sakany sy lavalava 7 cm ny sakany ary ilay efajoro 10 cm ny lavany sy ny sakany. Raisina zany zao le taratasy efajoro dia avalona ho lasa 3 zoro. Lasa triangle zany. Le taratasy carré zany ampifanatonina ny zorony dia mivadika lasa triangle na triangle. Tsindriana tsara le miforotra. Dia manaraka an'izay avalona indray mandeha indray manaraka n'iny miforotra iny. Akombina lasa 3 zoro vaovao indray. Tsy tapahana fa aforotra. Aforotra dia tsy fanandrify tsara zany le zorony rehetra. Ny forotra indroa zay le izy 3 zoro foana zany ny taratasytsika zao dia aforotra fa ny 3 indray mbola maka 3 zoro. Manao 3 zoro foana zany tsika raka izy. Aforotra fa ny 3 izay nikombina averiko indray mandeha le efajoro nakombina lasa 3 zoro dia mbola nakombina fanindroany lasa 3 zoro dia nakombina fanitelony lasa
telozoro kelikely zany izy zao. Rehefa azo zay de akombona kely ndre mandeha ao am'le valina iny zany le lohany akombona amaritana ampovoany fotsiny akombona ndre mandeha fotsiny zany a lasa ohatrany hoe nikombona faefatra zany ohatrany hoe manome elatra kely ohatrany anao fusée ie mba hisy faritra fotsiny zany eo ampovoany eo ahitantsika hoe iza ny ampovoan'le taratasy ohatrany hoe nikombona faefatra zany le izy ao de avelatra de amaritra zany tsika izao lasa nisy miverina am'le fikombonany fahatelo ihany izy zany fa nisy soritra fotsiny zay voalazany volasoa zay de eo amin'io misoritra io de mahay akolady daholo ve ny ankizy ina moa zany akolady ohatrany ahoana reny ilazako an'izany akolady da antanio an-dada sy nendraka izy ahoana moa ny paozin'ny akolady fa akolady miondrika zany le izy zany hoe ny lohan'le akolady le ampovoany iny zany eo amin'le tsipika ampovoany manao tadidiny iray aman-dreny ve le atao hoe akolady manao manoritra zany tsika izao manao akolady de ndaso ataotsika mazavazava tsara le izy aloha fa sao de tsy hita tsara andeha ataotsika am'le feutre mainty mihitsiny de am'izay mazava be de akolady mioaka zany hoe le lohany maranitra ohatrany lefiny iny zany manondro eo am'le tsipika ampovoany tsipika ampovoany le triangle zany zay de etezantsika am'izay iny mazava amintsika le akolady tsy tadidiko ny dikan'io amin'ny teny gasy fa ialana tsindraka izy de etezana zany iny misy maranitra kely zany le izy misy maranitra kely ohatrany lefiny de mahazo isika felam-boninkazo ohatrany hoe tokana felam-boninkazo ohatrany hoe tokana de voasokafantsika amin'izay le izy vita sahady ny voninkazotsika rehefa voasokatra le izy de manome voninkazo de mifaritra eny ny felana tsirairay hitanareo ve ny felany tsirairay hitany volasoa ve ny felany tsirairay de alaina amin'izay le feutre mainty anao tsipitsipika kely tsika ao anatin'le voninkazo miala avy eo ampovoany makany ivelany de tsy atao tsipika tonga hatreny amin'ny lohan'le voninkazo iny amin'ny sisiny fa eo ampovoany eo fotsiny tsipika kelikely fotsiny ohatrany hoe eo amin'ny pahatelon'le felam-boninkazo tsirairay avy eo anatintsika ny manao avy eo amin'le ampovoany no mivoaka mitsipika avy eo ampovoany eo amin'le centre zany centre n'le voninkazo de atao tsipitsipika kely tsipitsipika kely makany amin'le felam-boninkazo mivoaka zany zay vita ny tsipitsipika kely be da be lasa mainty be zany eo ampovoany no ny any amin'ny sisiny de asitsika teboteboka kely indray de tsy atao teboteboka tonga hatrany ambony be an'le felam-boninkazo fa eo akaikikaiky eo fotsiny ihany asina teboteboka isaky ny felam-boninkazo tsirairay asina teboteboka isaky ny felam-boninkazo azotsika tsaina ve hoe anahoana ny nataon'Andriamanitra rehefa nanamboatra voninkazo indrindra moa fa nanamboatra ny olombelona fa ny tsara indrindra no namboarin'Andriamanitra ho antsika vita zay voninkazotsika efa misy teboteboka de izao indray raisina ny ety de satria zany zao isaitsika ny felam-boninkazotsika 1 2 3 4 5 6 7 8 ny felam-boninkazo anasorana ray etezana zany tao lasa 7 zany ny felam-boninkazo tavela jereo tsara fa manaraka an'lefa voafaritra le izy lasa 7 sisa le felam-boninkazo de misy misokatra zany ohatrany hoe ve eo de izao indray ny ataontsika raka izy alaina ny lakôly raisina amin'izay ny lakôly de asiana lakôly le felam-boninkazo 7
avy ao anatiny sa fa ny avy velany? ao anatiny asiana lakaoly ny felam-boninkazo fa 7 eo amin'ilay efa vita sarisary iny zany ny asiana lakaoly sorotsoritra iny. de atao ohatrany manidy cornet amin'izay le manao cornet asiana voanjo reny na asiana siramamy le felam-boninkazo voalohany ataingina eo ambony ny felam-boninkazo fa 7 le misy lakaoly. Zay de atao mifanitsy rehefa vita zay de lasa mikombokombona ny voninkazotsika atao mifanitsy tsara mihitsy de lasa ohatrany hoe felam-boninkazo raha izy lasa mikombokombona tsara zany ny voninkazotsika de zao hita be hoe taratasy be le izy satria mintsitra be de zao ny anaovantsika azy somary aforotra tsika zany ty le lohany kely iny le akolady iny de raisina stylo de aorina kely fotsiny aorina mivoaka makany ivelany mivoaka avany ivelany zay mihitsy ary mahay ny mpianatra mahay ny ankizy mahay koa ny ankizy volasoa aorina kely makany ivelany le izy de amin'izay zany mba tena ohatrany hoe voninkazo zany hoe tsindrina eo anelanelan'ny ankibe sy ny stylo le felany kely maranitra kely iny de lasa miorina kely mivoaka ny velany ilay voninkazo vita sahady ny felam-boninkazotsika andeha ataotsika amin'izay ny tahony sy ny raviny de vita ny voninkazotsika le efajoro anankiefatra zany atao avokoa atao ohatran'izay avokoa de zao mijery tsara aloha na mihaino tsara aloha isika fa rehefa vita de mamerina amin'le ambony le efajoro raisina indray zany zao le taratasy 7 centimetatra ny sakany ary ny alavany taratasy ny alavany maitsomaitso zany ny anazy ao le taratasy de raisina koa le cure-dent raha tsy manana cure-dent de tsy naina stylo zany no ampiasaina aorina le izy aorina eo amin'ny zorony raisina zany ny zorony anankiray ao amin'le taratasy ny tena tsara de izay zorony any amin'ny tananao tsy mandray le cure-dent na tanako akavanana zao mandray cure-dent de ny zorony any amin'ny akavia zany zao ny raisiko ao de aoriko amin'le cure-dent le izy aorina ohatra mangorongorona gazety mangorona tsy manaraka ny sakany zany ny orona fa veny amin'ny manaraka ny zorony de aorina amin'le cure-dent le izy na tsy naitsy stylo zay mihitsy aorina de toizana angoronina foana de aorina miodikodina amin'izay aorina miodikodina de atao teritery tsara atao saveriko tsara le anahy aorina amin'le cure-dent le izy tsy manina le cure-dent raha tery ao aza fa mivoaka ho azy tao izy rehefa avy eo zay atao manaraka ny angezany foana zany fa tsy atao lasa malalaka ie de andraso aloha lasa miorina manana le izy mirirana tsara mihitsy atao mirirana tsara le taratasy atao mirirana fa manjary lasa fo kely ny tao amin'ny voninkazotsika zay mirirana zao de lasa miorina ohatrany hoe mitady hitsangana zany le izy zay de miorina mandrapatonga any farany taratasy rehefa tonga any farany taratasytsika de asiana lakaoly amin'izay zay farany eo le molony kely farany akambana mba hipetaka de nahazo tahonytsika amin'izay fotoan'izay miorongorona le izy de lasa mafimafy kely azo kapokapohana kely tsy marary raisina indray le taratasy 2 centimetatra ny sakany de avalina anankiroa anao ravina anankiroa zany tsika zao rehefa mivalina ny taratasy mivalina amin'ny alavany de mahazo ravina anankiroa fa sainga mbola tsy pozina ravina izy zao fa akombontsika indray izy manaraka ny alavany avalina anankiroa aloha izy
manaraka le mikombona zany manaraka ny lavany taratasy dia rehefa avy eo akombona indray manaraka ny sakany kay izany volasoa rehefa akombona kely rehefa anao le ravina mihitsy dia akombona kely manaraka ny sakany izany hoe lasa lavalava lasa vao maime kely izany le izy dia itezantsika amin'izay mahazo ravina ataontsika somary ohatrany hoe zany le paoziny ataontsika atao manome ravina lavalava be izany le izy dia rehefa sokafana any amin'ny sisin'le misokatra ny no etezana volasoa any amin'le sisiny misokatra fa raha vao sisiny miforitra dia tonga dia nizara roa le taratasy akombona zany le izy efa miforitra iny dia etezana somary atao boribory zany ny sisiny any amin'le misokatra be da be dia rehefa sokafana le izy dia manome ravina dia anankiroa le izy zaraintsika anankiroa ny ravinatsika vita ny voninkazotsika dia andeha ho apetaka le izy efa navita anankiefatra zany izao ataontsika hoe efa vita zany le izy rehefa avy eo ny ankizy manohy fa fitaina daholo aloha le efajoro anankiefatra fa ampianarina antsika ny manambatra n'le voninkazo raisina amin'izay le tahony dia asiana lakaoly ny voninkazo no asiantsika lakaoly fa niteteny lakaoliko dia lasa ao an-damosy ny voninkazo no asiantsika lakaoly manaraka an'le vatany anankiray fotsiny amin'le ohatrany misy miforitra zany eo amin'le miforitra zany dia iny zany apetakitsika voninkazo voalohany amin'izay ametahana azy amin'le anina fotsiny apetaka amin'le tahony izany dia avy eo indray apetaka ny voninkazo faharoa apetaka asiana lakaoly indray le voninkazo ao an-damosiny ao dia apetaka amin'ny tahony izy ity rakizy efa afaka anomanantsika sady ny fetiny neny efa volana metsika izao efa afaka manomana sahady hoe amin'ny fetiny neny anamboarako voninkazo tsara tarehy neny apetakitsika indray voninkazo fahatelo nianjera voninkazoko apetakitsika voninkazo fahatelo izy ity zany mandra-pamaina ny lakaoly dia menjenjery sasany mitodika arakaraka fitodika tiantsika zany fa tsy milahatra mahitsy be kosa aloha le voninkazo fa ambany misy mitodika miankavia dia miankiray ambany indray miankavanana dia ao ambaniny indray miankavia dia mba ohatra fa mandra-pamaina n'le lakaoly zany dia menjenjera le voninkazo tazomina tsara efa ho vita ny voninkazotsika efa manomana fetiny renitsika rakizy voninkazo farany efatra zany ny vitatsika fa raha navita 5 tsika dia tsara fa ny anahy zany lasa 5 nianjera indray ny voninkazoko volasoa taraika eo tsika fa apetakitsika le izy satria marana fotoana tsika zao rehefa navita voninkazo ny ankizy rehefa avy eo izy manko maika ery zao anao an'le voninkazony vita izay dia apetaka ny ravina asiana lakaoly ny ravina dia izay hitantsika hoe malalaka tsara ao dia apetaka ao indray zany le ravina ny ravina zany tsara na mba miforitra kely ny lohany dia apetaka nianjera indray ny voninkazoko volasoa ny voninkazo koa zany tady aditra ka le izy ankehitriny mbola tsy maina fa rehefa mipetaka dia efa izay mandra-pamainany fa manjary lasa lany fotoanantsika efa hiditra mivavaka tsika rehefa avy eo mivavaka ho amin'ny marary tsara indrindra mivavaka ho amin'ny marary volasoa satria be da be izany izao ny marary any amin'ny hopitaly any any atokantrano any dia hoentintsika mivavaka ry zareo reny dia ho avy eo pastera iza moa volasoa le ho avy eo pasteur Misael no hiaraka amintsika hitondra mivavaka andreo marary na ao atokantrano
vita zany a ny voninkazotsika. Efa manomana fetin'ny neny daholo a dia azontsika atao fanomezana amin'ny fetin'ny neny a ny voninkazotsika. Afaka aforotra koa ny lohana ravina. Afaka aforotra kely ny lohany ravina. Tsika zany efa navita karazany maromaro a dia avaiza indray zao inona ny latsak'iny ana volazo avy eo amin'ny vonamboarina teo. Aforotra amin'ny stylo ohatran'ilay teo ihany ny lohan'ny ravina dia mba saingony ny ravina voninkazo. Zay. Vita zany a ny voninkazotsika rakizy. Zay indray ny asa tanana. Samy manohy ny azy a mbola tsy vita daholo ny any an-trano any a fa vitaina milamina tsikelikely eny a ny voninkazotsika. Dia andeha isika amarana zao fotoana anjaran'ny ankizy izao. Mino fa nitondra fifaliana ho an'ny ankizy a ny fanaovana voninkazo ary ano manana ny fetin'ny neny sahady satria efa akaiky kely ny fetin'ny neny a ary atonga antsika ihany koa atsapa ny fifalian'Andriamanitra rehefa nanao zavaboary a dia atsapa ny lesona ihany koa izay nizaraina tamintsika androany hoe mba hony tena sy hanana fifehezan-tena ny ankizy. Ao anatin'ity hira fity aty volasoa no andefasantsika andreo asa tanana izay nataonareo tamin'ny heriny dia jereo tsara fa ao anatin'ny hira no andefasana azy. Dia hatreo ara ny fiarahanay aminareo indray zany rakizy a dia anao kopakopa tanana izahay. Aza diny mandefa ny sary ho amin'ny androany indray a. Eny ary. Lefuna manindrona ny fo izy indray no tsy eritreritra ndao sikiverina miandry fatratra anao Jesu aza miemotra mandroso atrany Kaka
iny ary dia isaorana hatrany isika miaino sy manaraka ny radio Oasis ary manaraka mivanta ihany koa amin'ny alalan'ny page Facebook ny radio Oasis Tana 106.4 FM. Inona sy antenaina fa dia nahazo tombony ankizy tamin'ny fandaram-potoana sy natolotra teo. Ireny moa ilay mampisokatra ny sainy dia sady mahatonga azy hitrandraka amorona. Somary mety indro kely fotsiny zany zao dia hoe efa nomanina sady indray ny fetiny reny. Dia nenyreny zany ohatrany hoe omanina fa alohabe dia fa le an'ray manao ahoana da koa tata omanina alohabe ary. Dia azo antoka moa zany fa mba hijery manokana an'izay zany ny eo amin'ny mpikarakara ny reny sy ny ray aman-dreny sy ny zaza ihany koa. Dia anankiray teo ihany koa satria somary voninkazo kely ilay tena natao. Dia ohatry ny sadaikatra ihany zany zao ny lahy-kely sady resana ihany zany izy miravavy eto. Sadaikatra ny lahy-kely ahoana moa zany izay lahy-kely dia anao voninkazo kely. Dia asa raha vitanay ambany ry toky sy ry ny amin'ny lafa teknika zany io resahako io sy ry onja anamboatra tomobila kapoaka atsika. Satria zany zay koa zany anisan'ny zavatra ataony fa izy io zany ohatry tsy dia hitahita intsony izao fa ry onja zany dia mpanao tomobila kapoaka mihitsy. Ary zatra mahafinaritra dia zao aleo ilay tomobila kapoaka iny zay ilay tomobila vidiana aloha iny taritaritana. Tena mahafinaritra be milalao an'iny satria ianao mihitsy ny namorona azy. Dia tena kajianao be mihitsy ny zavatra iny satria tena hoe ny haiko ray manontolo no nitotona tao anatiny iny ilay kizy kely izay tena mitady kapoaka vetsy averomy ary izay ilay hoe eta adulte ao amin'ilay zaza hoe tsy maintsy hitako ity, tsy maintsy vitako ity, tsy maintsy ataoko izay atsara tarehan'ity zavatra ity. Ireny créativité izay moa ny lazantsika anazy amin'ny teny vahiny, ireny zany dia mahavelatra an'ilay toetra amorona rehefa lehibe ary ny mahatsara ny dia ny mbola kely ilay zaza dia miaina ao anatin'ireny famoronany zavatra ireny any aoriana any izy dia mety ho lasa fototra asany mihitsy ny zavatra iny. Ilay zavatra iainany amin'ny fahazazana foroporonina ireny zany mety lasa mivelatra amin'ny lafiny hafa iny rehefa lehibe izy. Ohatra hoe zaza tia manao dessin zany zao rehefa lehibe izy lasa ohatra hoe lasa mpanao hosodoko ohatra. Na asa ohatra hoe any amin'ny bâtiment izy zao ohatra ny toerana misy anazy ingénieur amin'ny bâtiment izy hainy mihitsy ny mandrindra sy mandamina satria vao kely izy izany manao sarisary zany mila précision vao kely dia efa mahay mamorona dia rehefa lehibe izy tena tonga dia mandeha ho asy ny asany. Izay zany ny tena ilaina an'ireny zavatra majinika. Satria misy mpiara-mianatra zao izy dia mandeha ny fianarana dia izy manao sary ihany. Ianao hoe dia tsy anatra mihitsy dia manao sary amin'ny kahiny ataonao. Izy tateoriana tena izay ndrasanao izay tokoa. Iny ary nisy lohahevitra notoniantsika ho an'ny anio ny zaza ho ray aman-dreny any aoriana izay no nresantsika. Dia fanresaka izay teo hoe raha misy fanontaniana tiantsika apetraka dia nisy tokoa moa izany fanontaniana dia nizahana ny valiana izay ny valiana dia zahana ho zaraina sy ho valiana mivantana eto ihany koa izay avy any amintsika dia eto tsara rindra maly ny fanontaniantsika. Miresaka ilay fanontaniana voalohany raha ilay hoe miverina toy ny zaza dia ahoana mahakasika an'iny voalaza amin'ny baiboly hoe miverina toy ny zaza dia raha tsy miverina toy ny zaza dia tsy andovan'ny fiainana mandrakizay izay ilay fanontanianao zany hoe ahoana mahakasika an'izay. Iny zany mahakasika an'ilay toetra ny zaza izay manana fahatsorana ary hitantsika iny teny izay nresahana iny fa hoe ohatra ny hoe ilay olona anankiray zany nanana ny fiainana izy. Nanana ny fiainana izy ohatra ny hoe namola volay ny fiarahamonina anazy fa ilay hoe miverina tahaka ny zaza zany dia ny zaza rehefa ampianarina izany hoe rehefa nandray ilay fampianarana vaovao voalaza ny soratra masina izy dia tsy mampanina azy mihitsy na namela na najanona ilay fiainany teo aloha izay tsapany hoe tsy mendrika ity fiainako ity fa anana fiainana vaovao izay voalaza ny soratra masina. Miverina toy ny fiainany zaza zany lasa manana fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Lasa ny zaza ihany koa ny zaza manana toetra tsopo. Rehefa hoe tena mifona izay ny zaza dia tena mifona izy dia izay ilay ndrasan'Andriamanitra antsika isika mifona amin'Andriamanitra amin'ny fo madio. Ny zaza ihany koa rehefa mamela heloka jereo tsara ny zazakely rehefa milalao miady izy eo fa rehefa avy eo izy maninona avy hatrany indray mihavana
de tsisy hoe ngahy tsy tadidiko elananao an'izao iny fa ny zaza rehefa minamana izy de tena minamana de zay zany le fiainam-pankatoavana fiaina feno fahatsora-po fiainana feno fanolora-tena ny zaza rehefa mpanaovinao zavatra izy a tena manao amin'ny fo izy ary tena manolo tena de hoe tsy afaka nitra amin'ny fanjakany lanitra isika raha tsy miverina ohatran'ny zaza hoe ny fahatsoranao ny fahatokianao ny fiverenana amin'ny fanolora-tena tahaka ny zaza tena mazava tokoa zany zay zany le hoe miverina toy ny zaza isika kanefa tsy misy maharatsy koa hoe iny misy fotoana mantsy na ray aman-dreny satria zay le ndresantsika teo hoe ao zany le moi enfant misy olona ray aman-dreny koa nge tia milalao satria zay zany zao zavatra tsy karitra teny amin'ny fiarahamonina misy anay teny ny kanety zany zao ny lalaoviny ankizy de nisy ray mpianakaviana ihany koa nandray anjara lalao kanety de rehefa tena nandeha teo le lalao tena nakafi be le ray mpianakaviana de tena tsy nanaiky mihitsy zaho izy ny teo voaloha de eo am'le de zay zany le misy lesona lehibe avy amin'ny zaza ho atsika olo-dehibe anti stress ny miaraka amin'ny zaza lay misangisangy amin'ny zaza tena ianao meme iny de mivoaka ilay hormone du bonheur ao anatinao ao anti stress manasitrana ihany koa zany iny amin'ny rarin-tsaina zay moa le anti stress mampiverina ihany koa iny ny fahatony-tsaina de zay zany ny amakasika mbola misy fanontaniana moa zany hovalitsika ihany koa fa raha ndresaka kely an'le hoe lalao kanety teo zany de te amprisika ihany koa am'izao vanim-potoana ny fiboana sisisy zao mba miaraka milalao ny ray aman-dreny sy ny ankizy kely fa misy mantsy ray aman-dreny menatra miaraka milalao amin'ny ankizy hoe milalao kanety fa tokony afaka miaraka milalao tsika zany akory tsy midika hoe nao ndray nidongo be eo satria zay le zavatra mitranga mbola misy fanontaniana reo atolotra tsy manao vakiko izy de mamaly azy tsara rindra salama tompoko mba manana fanontaniana zahay ahoana kay no atao efa manao ezaka zay eo amin'ny fitezana fa nahita zay fa misy zavatra tsy mety ataon'ireo dadabe sy bebe zanakay rehefa any amin'izy ireo izahay somary masika izy ireo de betrerona zay rehefa miteny zay nefa mahita hoe atao ahoana no hiteny ray aman-dreny mihina fazonareo tiana resana rehefa any amin'ny dadabe sy bebe zany tetaka izy zay de voatrerona eo indrindra mantsy no asiana tena tsindrina kely izay resaka trerona sy izay resaka kitakita izay satria rehefa miaina ao anatin'izay foana le zaza de lasa tsika tsy miteny hoe zany de ampianatra an'izany any zanako fa lasa izay zany ny sary ho voarain'ireo zaza reo de rehefa tonga amin'izay ny fotoana isehonitra angan-javatra anankiray ohatrany hoe masaina mamaly izy na hoe misy ankizy mifamaly aminy de tonga ohatrany mandeha ho azy lasa hitrerona koa izy de lasa hikitakita koa izy de zay zany le hoe mila mitandrina isika ny amin'izay zavatra zay ahoana tokoa ara-mony atao tsika tsy afaka niteny ray aman-dreny marina de marina satria ireo ray aman-dreny nahitana masoandro kanefany zao no voalaza atao amin'ny boky ny nisy mpanotra vehivavy anankiray nanoratra nyity boky asambarana tefina kanty de izao no torohevitra ao atsika ray aman-dreny ao amin'ny pejy fa 7:10 de zao no voalaza ato tokony andinika ny toetra ny tenany eo amin'ny zanany ray aman-dreny ahita lesona mampihety tena izy eo anatrehany tsy fahatanterahany tenany miseho eo amin'ny zanany lahy sy ny zanany vavy rehefa miezaka amolaka sy anitsy ireo foronana ao amin'ny ratsy nolovana eo amin'ny zanany ny ray aman-dreny de tokony hamony faharetana sy fikirizana ary fitiavana indroa eny mila misy fikirizana zany ao amintsika ao mila volena mila tondrahana mila manana fahakarakaraina tokony hanana faharetana isika satria tsika ihany nambola io toetra io tao amin'le zaza de toy izany hatrany le vaky teny ato hoe raha misy zaza anankiray mampiseho toetra ratsy nolovaina avy amin'ny ray aman-dreny mofa zany de tokony ampisafoaka amin'ireo toetra isafoaka amin'ireo toetra ratsy ireo isika tsy ahosy izy ny voalaza aoka ny ray aman-dreny aharitra andiny tena tsara iambina tsara tsy ho tratry ny fikikakikana sy ny fitrotrohana foana
sao ho ahita taratra fandroany eo amin'izany zany reo toetra ratsy ireo tsika zany raha vao misy toetra anankiray hitantsika hoe toetranao le izy na toetra miseho avy any amin'le zaza de tena aza atao mihitsy hoe mbola anampitrotraka ny toetra efa teo indray satria reheto tsy afaka ianao nefany ampiditra ny vaovao indray de mila mitandrina zany tsika amin'izay fa mila manapaharetantsika de tsika lehibe no mandiny-teny asehoy ampahalemem-panahy sy ny hatsara-panahy ny toetra ny Kristy rehefa miteny amin'ireny madinika reny isika ataovy ao an-tsaina mandrakariva fanoraisina ho toy ny lova avy amintsika ray aman-dreny avy amin'ny ray zany na avy amin'ireny ny toetra ratsy de voalaza tokoa hoe ko de manana faharetana ary amin'izay fotoana izay zany de aoka isika ifampiresaka amin'ilay ray aman-dreny satria tatabe sy bebe le izy teo de zao mifampiresaha amin'ilay ray aman-dreny zao hoe ny fomba hitazanay reto zanakay reto ka mba apio zahay tianay tsy iaina ny zavatra ny ainanay tsony reto zanakay reto de tena mifampiresaha mivantana amin'ilay ray aman-dreny zany sika mba hahafahana hoe tsy andovan'ilay toetra mikitakita sy mitrerona tsony lay zanaka fa raha vao tsy manapaka an'io isika de lasa lovaina foana ilay toetra izay fa hita fa tsy mety ary tokony atoky marina ny herin'ny Kristy manova isika satria Jesosy ihany no afaka hanovantsika de tena ampianary mihitsy zany le zanaka hoe andao isika hivavaka ho an'ny dadabe sy bebe ny amin'ity toetra ity tena azavao mihitsy zany zanaka zany hoe tsy mety izao ny antony tsy mapety an'ilay mitrerona satria manimba anareo le izy ny ankizy amin'izao nefa tsy ampianarina zavatra be tsony fa tena efa mora mandray zavatra be ny ankizy amin'izao misy fantanina farany hovalitsika eo rehefa avy eo fa zay zany afatra hovalin'le teo hoe mifampiresaka amin'ny dadabe sy bebe zany de mba mitovy le fitezana fa tsy hoe misy mantsy ankizy indray alohan'ny mihitsy makany amin'ny bebe sy dadabe fa tsy maninona any manao zay tiany atao ary zay le ifandraisan'le atao amin'le fanontaniana manaraka norako tarsofo misaotra ny madame pasteur Tsararindra tamin'ny fanazavana teo ny fanontaniako tompo de hoe ahoana zany rehefa ny ampiangonana ny amin'le hoe toetrany zaza avelanao zay tia ve misaotra tompoko zay moa amin'ny manaraka tsika mety mbola iverinety ihany alain fa misy an'ity le hoe développement psychologique any zaza dinga-pivelarany zaza ny ilazana azy amin'ny teny malagasy de ao anatiny izy io de tena mazava mihitsy ny fanazavana fa ny zaza zany hoe ilay zaza hoe latsaky ny 9 taona zany ny faharetan'ny zaza zany de 12 ka hatramin'ny 20 minitra ihany zay izy maharitra amin'ny zavatra anankiray ka raha ohatra isika hiteny hoe 4 minitra adiny 4 isika hitazona zaza amina zavatra anankiray mety tsy miatraika aminazy akory ny ara le zavatra hoentinao mety tsisy fiatraikany aminazy akory nylay izy de tadidio fa tsy ho voatazonao zany izy satria izay mihitsy ny zaza zany hoe raha zaza zany izy latsaky ny 9 taona de 20 minitra ihany farafabeany ny faharetany amin'ny aktivité anankiray dikan'izay zany sika mila manova tontolo mila manome tontolo tsara ho azy ary voalazan'i Jesosy mihitsy hoe avelao ny zaza anatinao izy Jesosy kanefa apetrao ny fanontaniana tena mahatonga an'le zaza hitan'i Jesosy tokoa ve le zavatra omenao takany le izy mety hoe zavatra omena ara-panahy le izy fa hoe takan'le zaza mahazaza azy ve le zavatra omentsika de ahoana ary ny atao amin'ireny zavatra eny voalohany indrindra ny fiangonana moa le nanontaniana teo ny fiangonana zany miainga avy any atokantrano ny fanabeazana de any atokantrano zany miainga zay hoe fikarakarana an'izay hoe inona no ataoko mba hitazomana an'le zaza ao am-piangonana sosikevitra zany hoe mitondra fitaovana anaovana coloriage ho an'le zaza de mitondra zany zavatra ianao tsy hoe tsy fantoka indray le zaza ny amin'le fitaom-pivavahana ny zaza zany tsika ohatra mitory-teny adiny ray tsy natokana ho an'ny zaza zany de ianao zany mitady fomba na hoe atokana salina ve na tsy haiko zay fa tsy natokana ho an'ny zaza mihitsy zany de hoe ianao mampianatra any an-trano hoe rehefa amin'ity fotoana ity de mba miesakitsika mipetraka tsara any an-trano zay miainga fa tsy ao am-piangonana fa raha kitakitahanao izy ao am-piangonana de ho hitanao fa rehefa tonga amin'izay ilay fotoana ahafahany maneho fanoherana
amin'ny hoe mantoanto izy ohatra na tanora dia aneo fanoherana amin'izay izy amin'ny lalany hoe tsy miraharaha izay zavatra tenenao fa lasa izy mivoaka ny tokotany ohatra zany zay. Ia. Misaotra ny tsara rindra fa dia tena mazava izay rehetra zany dia te hanao fanentanana manokana ho an'ny mpitarika fivavahana rehetra hoe ny ankizy aloha asio fandaram-potoana ho an'ny ankizy zay ny mahatonga ilay fandaram-potoana vao ny rahantsika teo ireny mba asiana fotoana ho an'ny ankizy ka io zany raha nisy fandaram-potoana ohatran'ireny zany teto ny sabata tolakandro tokony hanao an'ireny mihitsy ankentsika ny ampiangonana sabata tolakandro tsy ny maraina ihany nomena sehatra ny ankizy fa ny hariva ihany koa ary ho an'ny mpitoroteny rehetrarehetra ihany koa ary raha mbola azo atao satria misy fotoana tena be ny ankizy eo ampiangonana ary reny ny tena mitabataba tokony ao anatin'le ten'Andriamanitra ao anatin'ny 30 minitra ohatra dia tokony mba ho tratra ihany koa ny ankizy mba misy zay zany le cible mba azo anjara ihany koa zany ny ankizy satria hitan'le mpitoroteny hoe be ankizy ato be tanora eto dia arak'izay koa zany le afatra dia tsy mandehandeha le ankizy kely ho veziveziny indray mantsy hoe tena maditra mihitsy misy devoly mihitsy ka amin'ity zanako ity izy tsy izy devoly ka izy kosa fa mihoatry 10 minitra ihany izy neo 15 minitra 10 minitra farafahelany fa le fotoana mihitsy ny tsy mahaliana azy dia mezaka zany tsika mba hanamboatra fandaram-potoana mahaliana ny ankizy tapitra sady io fotoanantsika ary zay mihitsy no ezahantsika amin'ity tolakandro sabata ity mba tsy resaka lava satria eo daholo ny ankizy rehetra dia mba mizahatra voaray kely kanefa mafonja azo ampiarina. Inona amaranantsika azy ary tsara rindra amaranana azy sady famitinana angambany hitantsika teo zany le hoe état anankitelo parent dia adulte dia enfant. Misy nametraka fanontaniana ihany moa tao hoe ahoana ilay izy ao anatin'ilay hoe jeune ilay izy ao an'iny io toetra anankitelo io zany io état anankitelo io zany ny état tena misy état parent dia état adulte dia état enfant fa ao anatin'ilay état enfant izy rehefa mandeha le âge lay taonan'ilay izy hoe ao anatin'le mantoanto sy tanora dia eo amin'izay le hoe inona no mivelatra be lay izy ao anatin'ilay enfant ve no mivelatra be sa lay izy ao anatin'ilay adulte sa lay izy ao anatin'ilay parent dia eo amin'izay zany tsika jereo tsara fa lay fifantohana zany rehefa izy eo amin'ilay hoe jeune tanora amin'izay lay ankizy anankiray zany dia raha ampy tsara zany ilay fivelaran'ilay zaza tany amin'ilay alohan'ny 12 taona n'ilay izy état adulte dia iny le maneho anazy amin'izay hoe 12 taona ilay zaza dia ohatrany matotra be zany ametrahanao fanontaniana izy dia tonga dia olo dia bebe mihitsy izy mamaly na mametraka fanontaniana aminao izy dia hoe dia inona zao ny soa azonao avy amin'izany misy ankizy zany tonga dia ohatr'izany mihitsy ny fametrahany fanontaniana na hoe ohatra zany dia inona ny vahaolana hitanao tamin'izany olana natrehanao zany ohatra zany fanontaniana tonga dia hitanao hoe matotra be mihitsy satria nivelatra be le moi adulte talohan'ny 12 taonany nampitomboiko kely le satria efa nisy an'le faniditra amin'le état jeunesse amin'izay zany dia rehefa avy eo amin'izay nefany iny izy ao anatin'ilay fampivelarany maha izy azy iny rehefa avy eo dia mivelatra ihany koa izay ary izay no mahatonga ny hoe isika zany zao amin'izao confinement zao dia manasa antsika ray aman-dreny alaivo mihitsy n'le zanakao an-trano ao ampianary mihitsy izy ohatrany hoe miaraka mitetika legioma ohatra miaraka mampiritrano ohatra miaraka le activité rehetrarehetra ataonao an-trano zany mba hahatonga anazy ahazo iaina an'ilay hoe moi adulte satria amin'izay fotoana izay izy rehefa tonga amin'izay mantsy ny fotoanany dia hiatrika an'le fiainana izy samirery amin'izay izy dia raha tsy mipetraka ao an-tsainy ilay sary izay efa niaraka tamin'ny dada sy neny dia tena sahirana izy amin'izay fotoana izay. Baiboly dia miteny hoe ny zavatra rehetra miara-miasa asoa raha tsy mianatra zany mpianatra vokatra ity aretiny ity dia ararotina amin'ny fisiany ao an-trano mba hahafahana mitrandraka sy manamboatra sy manatsara ny fiainan'izy ireo zavatra mihitsy mantsy dia hoe hafa ihany reto mianatra fa tena manakorotana manimba zavatra eo amin'ny telefônina foana eo amin'ny telefônina foana dia eo amin'ny tele foana dia mipotika ny sisa fa misy zavatra tokony ho atao nefa zany ho an'ilay ankizy anamboarana azy mba hahatonga azy zaza ho ray aman-dreny aneoriana zay ilay loha hevitrintsika
tapitra fotoanantsika efa vonimbolina koa pastora amin'ny rahalahy araka amintsika indray amin'ilay loha hevitra tena maveza-danja ihany koa fa misy hira anankiray tolotra ao antsika mitondra lohateny hoe hira ataon'ny étoile brillante izy ity a hira anankiray mahafinaritra tolotra ao antsika rehetra ho famarana ny fotoana dia ametrahako veloma ihany koa ny tsara rindra raha so dia mankasitraka indrindra ilay franco dia amin'ny manaraka indray isika mety mbola eona eto veloma indray ary tompoko raha so atsika rehetrarehetra faly miarabanao izay mpanaraka ny fandarany radio azis sy ny tambadrotra serasera facebook amin'ny alalan'ny radio azis tana indray zahay amin'izao fotoana izao ingane ny fahasoavan'andriamanitra dia tsy saraka amintsika mandrakariva ary nyfana ampy mizarany dia ho amintsika mandrakariva ry havana mandalo fotoan-tsarotra ny akabiazan'izao tontolo izao ankehitriny ary ao anatin'izany ny firenentsika kanefa tadidio fa
Andriamanitra dia efa nitantana antsika ary mbola vonona ny hitantana antsika hatrany. Andeha ny jerentsika reto toko sy andininy manaraka ireto hoe izay mampatsiahy antsika fa mijery antsika Andriamanitra ary mikarakara antsika zanak'olombelona hatrany izy. Ka manasanao mba hamadika ny baibolinao amin'reto toko sy andininy anankitelo manaraka reto izay everintsika fa tena mampahery antsika ary mampitraka antsika amin'izao fotoana izay lalovantsika izao. Voalohany indrindra dia hitantsika amin'ny Isaia toko fa 50 ka ny andininy 2 no toko sy andininy voalohany dia hojerentsika orinan'izay koa ny Isaia toko fa 50 andininy voalohany ary faranantsika amin'ny Salamo 150 ka ny andininy 7 izany. Voalohany indrindra ary dia andao jerentsika ilay Isaia toko fa 50 ka ny andininy 2. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe nahoana no tsy misy olona fony tonga aho ary tsy nisy namaly fony niantso aho, moa fohy tokoa va ny tanako ka tsy mahavonjy ary moa tsy manan-kery hoety manafaka va aho. Petraka amintsika izany fanontaniana izao hoe fony niantso aho, moa fohy tokoa va ny tanako ka tsy mahavonjy ary moa tsy manan-kery hoety manafaka va aho. Jehovah mametraka an'izany fanontaniana izany ho antsika hoe zaho ve dia tsy afaka niditra tsehatra amin'ny fiainanao, izay ny tena dikany, ary zaho ve dia tsy afaka ny hamonjy anao amin'izao fahaterenao izao. Dia mamaly toy izy antsika ao amin'ny Isaia toko fa 50 andininy voalohany izany. Fanontaniana mipetraka amiko sy aminao mantsy izany hoe indro izy ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy lalo-dalovana fa mahare. Noho izany tsy lalo-dalovana ny sofin'i Jehovah fa mahare ny fitarainanao io, mahare ny olana mahazo anao io. Ka inona moa mampisalasalasy anao tsy hiantso ny tanan'i Jehovah, satria ny tanan'i Jehovah dia tsy mba fohy fa mahavonjy anao izy. Mahavonjy anao amin'ny fahaterena isan-karazany, amin'ny tsy fahampim-bola ao an-tokantrano, amin'ny olana izay misy eo amin'ny fitsaboana, olana izay misy eo amin'ny fitazanany ankizy vokatry ny fihiboana, olana izay misy maro samihafa izay tsy tambisaina, tsy araky ny eritreretinao nefa tonga ao anatin'ny tokantranonao. Rahalahy sy anabavy malala, indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy. Ka na dia mandany fotoan-tsarotra aza ny isa-tokantrano vokatry ny fahasairanana sy ny fitototoana etseroa, mety ny totototra ianao mitady fanafody etseroa, mety tsy mahita mitety farmasia maro ohatra, karibaolana aiza misy an'izao, aiza misy an'izao. Tadidio fa afaka hiditra tsehatra tanteraka eo amin'ny fiainantsika Andriamanitra ary vonona ny hanome vahaolana tsara sy tena mahomby ho azy ho anao izy. Noho izany fanontaniana mipetraka amiko sy aminao izany dia izao hoe Jehovah dia tsy fohy ny tanany fa tena mahavonjy anao. Mandalo fitsabonina akabeazantsika izay raisantsika manerina izao tontolo izao vokatry ty aretin'ny ratsy ainga mifindry ity, kanefa dia ny afatra apetraka aminao dia hoe aoka hery sy feny fanahatrany isika. Ny farany dia izao ao amin'ny Salamo 150 ao dia milaza aminao toy izao izy: Jehovah ahanoana azy eo ambony farafara hitsaboana azy, ny fandriny rehetra eo parariny dia ovanao. Ianao io izay tratry ny aretina amin'izao fotoana izao, tadidio fa Jehovah no hanoana ny farafaranao izay hitsaboananao ankehitriny, ary ny fandriny rehetra eo parariny dia ovanao ka ho sitrana ianao. Tian'Andriamanitra ianao mba tsy tandalo an'izany hoe andalo an'izany atao hoe fahasitranana izany, fa tsy tiany ianao mba hoe hoarary lalandava. Ka dia izao andaontsika iantso an' Jehovah tsy fohy ny tanany fa mahavonjy, ary azony Jehovah atao tsara mihitsy ny na dia ho parariny ianao dia hovany zany, hovany ho sitrana zany ny tiana resahana amin'izany. Ka
zava-dehibe eo anatrehan'Andriamanitra ny fiatsotsika azy satria mitady atsika izy kanefa de ny tanany dia tsy foy fa mahavonjy ary ny sofiny de tsy lalidalovana fa tena mahare ka ny entsika ambavaka kehitriny dia andao hoentina ambavaka zany ireo centre de traitement covid-19 rehetra eto Antananarivo sy manodidina ireo hôpitaly hôtely rehetra eto Antananarivo ireo hôpitaly mandray ny covid-19 rehetra zay eto Antananarivo sy ny manodidina ireo marary an-trano voan'ny covid ka mbola mitolona am'izany aretina zany de hoentintsika ambavaka manokana ary tsy adiny ihany koa ny CTC vakina karatra akehitriny zay mandray ihany koa ny covid-19 de hoentintsika ambavaka ary indrindraindrindra koa ireo mpitsabo sy rehetra sy ny fianakaviany zay tratra ny fitebidebena lalina koa vokatr' zao aretina izao hoe sao de findran'ny aretina ahako sao de findran'ny ny fianakaviako zay zay lalovako ao an-trano koa rehefa avy miasa sao de sanatria andalovany aretina andao hoentina ambavaka ireo mpikarakara rehetra na ny mpitsabo na ny infirmière na ny eny fa na dia ny mpamafatrano ao anatin'ny hôpitaly aza de hoentintsika ambavaka avokoa ka dia andao ary sika hivavaka ny am'izay tompo tsara zay masina indrindra any an-danitro misaotra anao zahay tamin'ny namindrafonao fo aminay tsiraray avy iny Andriamanitro nisy aminay ny nandalo fahafatesana vokatry ny io aretina ratsy zay ainga mpifindra io aoka ianao Andriamanitro ampionina ndreny fianakaviana isan-karazany reny ianao fa ianao dia eo akaikin'izy reny mandrakariva iny Andriamanitro misaotra anao kosa nefa izay satria betsaka kosa anefa ny misitrana ary de rainay ny anaranao ny am'izany fanasitranana izany eny Andriamanitro betsaka ihany koa nefa ny mbola mandala am'izao aretina izao misy amin'izy reny any tokantrano mitsabo ary betsaka ireo fianakaviana mitotototo sy hoe tseroa mitady ny fanafody mikaribaolana mba anasitranana ny marary mangataka aminao zay Andriamanitro mba hiditra-tsehatra amin'izany fianakaviana zany ao koa Andriamanitro ireo CTC na centre de traitement covid-19 zay mikarakara ny marary voan'ny covid akehitriny eto Antananarivo sy manodidina ianao any Andriamanitro nijery an'ireo centre de traitement ireo ka amindranao fo ireo marary tratra ny tranga modéré rehetra ianao any Andriamanitro no anendrin'ireo loharanina retina ary ny fandriny mihitsy no ovanao Jehova ka ho tonga amin'ny fanasitranana avokoa izy ireo tsy adiny ihany koa Andriamanitro ireo hôtely hôpitaly rehetra zay mandray ny marary ny covid rehetra ianao any Andriamanitro no amindra fo azy ireo ihany koa ka hitany mpikarakara ny marary rehetra sy ny marary ambony fandrina rehetra ihany koa ka ovanao ny fomba manokana io koa zany olona zay miantso anao am'izao fotoana izao ka ho tonga amin'ny fanasitrana teraka izy ireo tsy ho lavo tahaka izany koa Andriamanitro ny hôpitaly mpanjakana rehetra zay mandray ny marary ny covid-19 ianao Andriamanitro hoe tahany marary rehetra ao io sy ny mpitsabo rehetra ary mikarakara rehetra ao esory amin'izy ireo Andriamanitro ny tahotra sy ny tebiteby sy ny orooro indrindra ho an'ireo mpitsabo sy ny mpitsabo mpanampy ary ireo mpikarakara rehetra amin'ireo hôpitaly na CTC rehetra mba apitrakanao ireo dokotera rehetra sy mpitsabo rehetra ao tahaka izany koa Andriamanitro ny CTC vakina karatra
ianao any Andriamanitra hoe jery ny marary rehetra voan'ny Covid-19 koa amin'ny faritra vakina karatra io. De tahaka izany koa Andriamanitra ny ireo rehetra any am-pielezana kanefa tsy afaka mitsabo any amin'ny hopitaly fa any atokantrano Andriamanitra de jerevy ny fomba manokana izy ireny. Ianao any Jesosy no nanasitrana azy izy atokantrano ka zay rehetra marary ambony fandrina dia ianao no Jesosy no apitrahaka azy ireny ka mba hanana fanantenana ary rehefa sitrana izy ireo dia mba hovonina kosa hampahery ny hafa amin'izao aretina izao ka mba handresy avokoa any Andriamanitra ny vahoaka malagasy rehetra. Taio zao fitondram-panjakana zay misy izao mba zay miady ao anatin'ny farerahan-tsaina sy ny mitady vahaolana mba hanasitrana ny vahoaka, omeo fahendrena, hery sy tanjaka ary fahasalamana Andriamanitra mba atanjaka ny hery fiarovany tsiraray avy ka tsy ho ela dia andresy izao aretin-dratsy izao ny tsiraray avy. Iny Andriamanitra misy koa mpitondra vavahana ankehitriny izay voany izao aretina izao mangataka aminao zay Jesosy mba amindra fo an'izy ireny ary anasitrana ihany koa amin'izy ireny isan-trano. Tononona amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny vavaka miaraka ny amelanao ny elokay tsiraray avy. Amen. Amin'ny fifaliana mandrakariva ry havana malala no hiara-banantsika indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo tratry ny sabata folakandro ary indrindra koa mbola anoisantsika ny fandinihana ten'Andriamanitra mahakasika ny fifoazana, ny iraka ary ny faminaniana. Miaraba pasteur Alfidy andehantsika hivavaka mialohan'ny hidirantsika amin'ny fandinihana ten'Andriamanitra amin'ity sabata ity. Andriamanitra tsara indrindra ray izay an-danitro misaotra anao zahay satria nomenao tombontsoa afaka nitsahatra tamin'ity sabata ity ary ao anatin'izany fitahiana izany ny teninao zay omenao anay. Ankehitriny dia mangataka ny fitarihana avy amin'ny fanainao masina izay raha hamaky, andinika ary hiaino ny teninao ihany koa. Mamelany elokay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary efa nisy fandarana roa zany no efa niarantsika resaka sy namantatra ny mahakasika ny fifoazana, iraka sy faminaniana. Hotoizantsika izany loha hevitra izany amin'ity anio ity dia andeha ho hijeriketsika zany mahakasika ny fifoazana sy ny faminaniana, ny fandraisan'ny fifoazana sy ny faminaniana. Zay no ho jerevantsika amin'ity andro anio ity izay mitondra makany amin'ny iraka izay zavatra voalaza teo izay. Andeha hamaky an-dalan-teny anankiray isika anomboantsika azy ao amin'ilay boky fiomanana ho amin'ny rahanorana farany pejy 4 zao no voalazany teny izay nalaina tao amin'ny boky Grand Conflit pejy 770 de zao ny voalaza hoe aoka isy fifoazan'ny finoana sy ny herin'ny fiangonana voalohany
dia ifo koa ny fanahin'ny fanenjehana ary rehetra indray ny afon'ny fanenjehana. Voalaza eo zany de hoe misy faminaniana zay efa nomenantsika nomen'Andriamanitra dia mahakasika an'izany hoe fanenjehana izany, zavatra zay efa niainan'ny vahoakan'Andriamanitra, niainan'ireo mpanarady an'i Kristy tany aloha zany pasteur. Zay le vakitsika atao amin'ny Matthieu 4:20 satria toe-javatra efa nolazain'i Jesosy tamin'izany fotoana zany zay mahakasiky ny hoe fanenjehana zay niainan'ireo apôstôly, ry Petera nenjehana, ry apôstôly Paoly nenjehana sisa dia milaza zany lay teny fa amin'ny andro farany mialohan'ny avian'i Jesosy ihany koa dia iverina zay toe-javatra izay de tsina zany fa le fanenjehana ho azavaina misy kokoa le fanenjehana rehefa avy eo fa ny tiana tsindrina zany eto amin'ny mpiandohana de zao no hoe rehefa izy fifoazan'ny finoana sy ny herin'ny fiangonana voalohany dia ifo koa ny fanahy fanenjehana. Zany hoe le fanenjehana zany raha ny tena marina tsy zavatra provokena na hoe zavatra tadiavina fa miankina amin'ny fifoazana lizy miankina amin'ny fifoazan'ny vahoakan'Andriamanitra no ampifo indray ny afon'ny fanenjehana ary zay no mahazava-dehibe amin'ny ty fifoazana ity. Raha ohatra zany ka mbola tsy miaino anatin'ilay fifoazana ny vahoakan'Andriamanitra dia zay le hoe mbola matory. Dia ahoana moa ny anenjehana olona matory ve enjehana? Fa ny olona zay miaino anatin'ny fifoazana dia ifo ihany koa zany zay hoe afon'ny fanenjehana izay satria mazava ho azy nefa ny ao ambadiky ny fanenjehana dia tsy iza fa satana. Ary zay nefa voalazan'ny Apokalipsy 2:12 milaza zay hoe tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona azy izy manomboka ny 7:10 tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona zay tsina fa fiangonana le vehivavy dia lasa nandeha niady tamin'ny zanany sisa dia zay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan'i Jesosy. Satana lay ao ambadika ny fanenjehana zay aseho le dragona tezitra tamin'ilay fiangonana dia lasa nandeha niady. Zay zany le antolisy de zay mahatonga le hoe ianao zany raha mbola ao anatin'ny torimaso ara-panahy dia ahoana moa ny anenjehan'ny Satana anao? Fa rehefa miaino ao anatin'ny fifoazan'ny tena toe-panahy araka an'Andriamanitra zay koa zany mbola averitsika sy amafisina foana hoe fifoazan'ny tena toe-panahy araka an'Andriamanitra rehefa miaino ao anatin'izay fifoazana izay ny vahoakan'Andriamanitra dia irehetra ny afon'ny fanenjehana. Faminaniana zany izay voambara izay ary amafisiny andala teny anankiray koa izy io ato amin'ity taridalana ity fiomanana ho amin'ny fotoan-tsarotra farany pejy 520 dia misy andalateny zay nalaina atao amin'ny boky amin'ny teny anglisy témoignage volume 7 pejy 5:5-9 de zao ny voalaza manao hoe tsy aharitra fisedrana ny vahoakan'Andriamanitra raha tsy misy fifoazana sy fanavaozana. Rehefa ho avy zany le fanenjehana de mazava be ny voalazany hoe tsy aharitra an'ilay fisedrana ozy izy tsy aharitra an'ilay fisedrana ny vahoakan'Andriamanitra raha tsy misy fifoazana sy fanavaozana. Fitiantsika amin'ilay teny Jesosy Kristy zany izy io ao amin'ny Jaona 7:7 dia zao ny teny Jesosy manao hoe isika tsy maintsy manao ny asan'izay naniraka ho Jesosy raha mbola atoandro. Tsindrina tsara le teny hoe raha mbola atoandro. Misy fotoana zany io ry havana malala aza manjeny andro lava izy ny fiteny hoe mbola oely zany fa eto Jesosy de milaza tsara hoe raha mbola atoandro de tsy maintsy manao ny asa isika. De ahoana izy ina zavatra iseho avy ny alina ka tsy mahazo miasa ny olona ho avy ny alina ozy izy dia eo zany no iseho le te-javatra hoe tsy afaka ny mitory ny filazantsara intsony ianao amin'izay fotoana izay araka ny teny Jesosy io
avy ny alina ao anatin'ny aizina izao tontolo zao aizina ara-panahy aizina ara-pitondratena zany daholo naseon'le hoe avy ny alina ao anatin'ny aizina tontolo aizina ao anatin'ny fahadosokevitra sy ny zavatra mahasamihafa tsisy tsony le fahamarinana am'izay fotoana zay dia tsy afaka miasa ny olona dikan'izay zany de zao misy fehmpotona io zany zay omen'andriamanitra fa ny olana de zao tsisy malala an'le fehmpotona hoe hatramin'ny oviana moa zany izy io le hoe mbola afaka miasa sika raha mbola atoandro tsy fantatra hoe hatramin'ny oviana tsy fantatra hoe oviana ny tonga le alina fa ny zavatra azo raisina zany ary zay no tiana ifamizarana amitsika hoe ny zavatra ilaina zany tompoko am'izao kehitriny zao de ny fifoazana mila mifo ary mila miaina am'izany hoe fanavaozana zany sika zay ny zavatra teny ilaitsika maika indrindra am'izao fotoana zao dia manaraka ny zavatra rehetrarehetra inona ny azo anampiana pasteur ya tsara mafisina aloha zany rehefa miresaka fifoazana de ny tena resana eto hoe fifoazany tena toe-panahy araka an'andriamanitra ary izay lay resaka eto io zany averina ihany hoe tsy hoe programa le izy tsy hoe programa fa le fifoazany tena toe-panahy araka an'andriamanitra izay asany fanamasina tanteraka io zay hoe rehefa raha tonga izy dia ampiaika izao tontolo zao ny fahotana ny vokatra voalohany izany ny atongavana amin'ny hoe fifoazana io a dia ny fibebahana ary ny fibebahana marina ka ny atao hoe fibebahana marina de izao fibebahana fahatsapana fa nanota fa tsy hoe nisy fahoriana sy fijaliana izay miteraka fisentona fotsiny fa ny tena fibebahana marina zany de asan'ny fanamasina izay mitarika ny olona anankiray atsapa fananota izy de izao ny fibebahana zany a dia arahany antsoina hoe fekekeloka ary fekekeloka io zany a de fanonona amin'ny masom-bovahany rehefa tanteraka zay vao afaka ho tonga amin'ny fanavaozana satria ny fifoazana zany a dia tsy maintsy arahan'ny fanavaozana ny fifoazana zany de fahatsapana de rehefa mazany misy mety de ny fanavaozana zany a de tsy inona fa miova am'lay a zavatra tsy nety a teo aloha ary zay dingan'zay zany raha voaraka zay de am'izay vo ahita isy fiovana fa tsy hoe misy mibebaka misy manao zao nefany a tsy miova neo ihany neo hitatsika fa tra mbola miresaka hoe fa ahoana raha de lasa formalisme zay de zay indrindra lasa miaina ao anatin'ny zavatra ivelambelany a fotsiny ihany fa tena zava-dehibe zany zay ka io zany a dia asa tao isan'andro io zany de fiainana andavanandro mihitsy fa tsy miandro hoe fotoana be sy anina be fa fiainandavanandro ka zay le mitoetra io zany a de mila mitoetra amin'i Kristy isan'andro mila manana an'izay a fotoana izay a hitoerana amin'i Kristy inona moa zany zay de zay zany le hoe manokana fotoana andiny tena de rehefa mandiny tena de tsy inona fa ny asa zay nataon'i Jesosy Kristy no atao ary ny faharoa de zao lay fisaintsaina io zany tena mbola tsy ampy amitsika le misaintsaina ianao zany rehefa mandeha vavatra de saintsaino satria ty atoantsika ty zany a mandray izy aloha de rehefa mandray izy a de eritreretinao lalina iny zavatra voaray iny ny afatra voaray iny zany de rehefa saintsaina iny zany a de miamazava ary rehefa miamazava io a de resy lahatra ary rehefa resy lahatra ianao zay vao manapa-kevitra fa ny zavatra misy amitsika masy tonga de fanapa-kevitra avy hatrany le olona mbola tsy nysaina tsy mbola nieritreritra akory fa tonga de tenena anapa-kevitra de manapa-kevitra izy fa tsy hitondra nininna eo aminy ny fanapa-kevitra iny satria rehefa misaina am'izay izy rehefa hoe de hoe fa naninona no nandray an'lay fanapa-kevitra de raha zay ana hoe de zay indrindra zany mazava-dehibe ny fiasan'ny fanahy ary asan'ny fanahy tanteraka mihitsy a ny atongavana amin'ny fifoazan'ny tena toe-panahy araka an'andriamanitra marina ary mila vavaka tena mitolona-bavaka manana fotoana izay tena ivavana tena mazava l izy raha mandray pasteur hoe tsy misy fifoazana sy fanavaozana raha tsy eo ny asan'le fanahy masina miainga avy any ny zavatra rehetrarehetra dia andao lalindalitsika zany am'izay zay resaka hoe asan'ny fanahy masina zay a
ao anatin'izay ihany koa ny faminaniana satria tafiditra ao anatin'ny faminaniana ihany koa zay nomen'andriamanitra ho amin'ny andro farany ny amin'ny fanay masina dia andao dirantsika landala ary ny amikasika an'izay fanay masina sy faminaniana izay. Eny ary raha miresaka faminaniana moa mikasika an'ity fifoazany ity a dia ny tena miresaka azy a mazava tsara mihitsy zany a dia ao amin'ny Ezekiel toko fa 7:30 ao zany no odiniantsika makasika an'ity a fifoazana ity zany izay ny lohateny eo moa zany a rehefa vakitsika ny soramandry dia zao ny voalazany lohateny hoe fanoharana ny amin'ny ampodinan'ny Israely sy ny anakambanana azy a ho firenena iray a anjakany Davida. Rehefa tena vakina amindray mielatra fotsiny io zany a dia miresaka taolana izay tsy taolana zany moa tsisy ainy zany na nofa raha tsy misy nofa dia taolana fotsiny zany izay midika hoe fahafatesana tanteraka. Ary isika moa tamin'ny fotoana izay efa nairana teto dia ilay fahafatesana aloha resana dia ilay fahafatesana ara-panahy mihitsy. Ary zay zany sary tonga dia asehony ity a Ezekiel ity. Dia neva kitsika manomboka eo amin'ny 1 zany. Tao amiko ny tanan'i Jehova ary ny fanahy no nitondran'i Jehova nivoaka dia napetrany teo amin'ny loasa feno taolana. Eto aloha zany dia tonga dia raisitsika avy hatrany hoe ny fanahin'i Jehova no naninona no nitondra. Eo zany dia eo zany mbola manindro mafy mihitsy fa ny fivoana zany tena asan'ny fanatanteraka mihitsy satria eto zany zao dia isy faminaniana ho hitany Ezekiel zany ato anatiny ity a boky izay fakafakaina ity dia zao ny toyiny ary nitondra nandehandeha teny amin'ireo izy ary indreo betsaka dia betsaka teo amin'ny loasa ireo a ary indreo a maina dia maina ireo. Mazava zavatra maina zany maty zany tsisy ainy zany dia raha raisitsika zany zavatra misy ohatra raha miresaka amin'ny fiainan'ny kristiana amin'izao fotoana zao dia jereo tsara ne rehefa mba miresaka ne ny kristiana dia ohatra ny faharatsiana toetra ratsy izy inona moa zany kristiana ve tsy mamelombelona tsisy ainy kristiana ve zany nefa milaza fa kristiana ary eto le fahitany dia maina averin'indroa le maina makina tanteraka ne zany makina tanteraka. Ary eo indrindrany hoe inona raha ny tena zavatra nitranga dia eo amin'izay zany no tena ilaina hoe mianga avy amin'ny pahariny zavatra rehetra. Ary io Jehova tamiko ry zanak'olona moa mety ho velona ihany va ireto taolana ireto ary hoy izao Jehova tompo ianao no mahalala. Tsy programa io zany fa efa fantatry ny mpahariny momba sy ny momba anao momba ny rehetra ary izy no hiditra ny sehatra. Ary zay mahatonga ny hoe rehefa ty amin'ny testamenta taloha moa zany dia faminaniana eto zany no iresaka fa tonga dia efa tsindritsika amin'ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana izao toy zana ny vaky teny dia hoy indray izy tamiko maminany amin'ireo taolana ireto ka ataovy aminy hoe ry taola maina mianono teniny Jehova. Ahoana tokoa moa zany taolana maina maheno ahoana ny fomba ahenona nefa zavatra maina dia ohatran'izay rehefa mananatra rehefa mba hoe misy tsy mety ataonao mananatra ianao fa tena tsy hitane na izy ara tsy voarainy satria efa jamba indrindra moa raha ohatra hoe misy olona mandray an'ireny zava-mahadomelona ireny tena sarotra ny no miresaka amin'ireny karazan'olona ireny ary misy kristiana raha nefa tafiditra ka eo indrindra zany hoe ahoana moa ilay izy dia jereo tsara nitony ilay teny amin'izay ary 15 izao no lazain'i Jehova tompo amin'ireo taolana ireto indro asiky fofinainy anareo ka ho velona. Raha niresaka zanak'Israely moa zany no resana eo a dia zao aloha famerenana azy tamin'ny fahababoana aloha zany satria rehefa babo zany a dia lasa nanina izy zany zao a ny atao hoe babo dia manatanteraka an'izay a nambabo azy
eto ihany koa zany zao de raha mijery ny fiainan'ny kristianina zany a de ohatrany mahita ihany raha ny resaka rehetra ifampiresana hoe fa ahoana anky zany zao de ohatrany hoe azo sambo belona ihany tokoa ataony devoly sambo belona ny kristianina am'izao vanim-potoana miezaka tsisy aina ntsony manao activité izy fa zay manatanteraka fotsiny izy fa tsisy hoe ny hafanamposiny ihany na hafanampo rehetra fotsiny fa ny tena vokatry ny fiovampo ao anatiny a de tsy tsapanao zany ary tsy hita kanefa io resantsika ambetitentsika eto zany fa ny fifoana zany a de tena miteraka fiovampo tokoa rehefa tonga am'izay tena fiovana ary ny tena kristianina marina de mila tonga amy tena fiovampo marina fa inona rahalay fomba izay nanatanterahany de jereo am'izay eto zany zao le famerenana ny eo amy laoniny de eo am'diny fahiny ary asiko ozatra ianareo ka ampaniriko nofo ary hosaronako oditra ianareo ary asiko fofonaina ianareo ka ho velona ka dia ho fantareo fa izao no jeo eto zany voalohany indrindra ny olona tonga fivadina maro de mahafantatra ny kristy izy aloha voalohany indrindra tonga de fantany so mantsy rehefa mijoro vavolombelona matetika ny kristianina de hoe namaly vavaka jesosy de mijery anefa zany zao za namaly vavaka jesosy namaly ny vavaka jesosy fa tsy manohitra ny fiainako an' jesosy any ary eo indrindra zany hoe mila mitarina zany satria eo zany zao mety isy toe-javatra fifoazana mety tsizy sandoka satria eto zany aloha de mahafantatra an'izy izy zany voalohany indrindra fahalalana an'andriamanitra zay ny voalohany indrindra ka ianao rehefa mahalala azy de vonona ny anaraka sy ankato izay ambarana satria rehefa fantatro zany kristy de mazava azy fa niafatra zay omena de fantatro ihany koa ka niafatra voalohany aloha zany a de tsinona fa jereo tsara raha resika ny tantara ny testameta vaovao zany de jereo fa zay niona tamin'i jesosy rehetrarehetra aloha de tonga amin'ny lasa nanana fotorotoro sy fomangorakoro ka tonga tamin'ny fibebahana marina ary nanapa-kevitra anaradian' jesosy ka le fanarana dian' jesosy anefa de zao fijoroana vavolombelona ny aminy nataon' jesosy ary eo indrindra le resako teo hoe le fijoroana vavolombelona matetika de lasa izao filana de rehefa tanteraka le filana de leveriko hoe namaly vavaka ao a jesosy kanefa ny fiainako rehefa avy eo tsy manaraka an'izay a de davon' jesosy amiko zay fa raha fantatro zany fa jesosy mihitsy ny namaly vavaka de tonga de vonina nininona tenenin' jesosy de ho tanterahako ary zay zany le hoe le nanome ozatra io zany zao de ny ozatra mantsy a afana mifandray ary zay mihitsy isika zany zao raha vao miresaka hoe ara-panahy de tsinona fa niretsika iray manontolo mihitsy amy teny vahiny io zany mazava tsara amitsika ny zany hoe système nerveux izay jesosy mihitsy no mipaiko avy amin'ny alalan'ny fanamasina de ny fohy be ao amin'ny atotoatsika lasa izy no mipaiko tanteraka izany tsy ny sitrapokontsony zany no mandeha fa lasa manaiky tanteraka ny sitraponkotsy manana fahazavantsaina ary zao hoe ny fanahy izy no hitarika anareo amin'iny marina rehetra araky ny ambaran'ny jaona toko fanabe folo andininy fa telo ambin'ny folo izany hoe eo am'izay zany le fahazavantsaina izao mantsy rehefa niteny jesosy izay manahaka de tsy andeha maizina fahanana iny izy fahazavanaina ary eo indrindra zany le famerenana an'le aina izay apetraka eto fa nyresahana aloha zany inyretsika iny de voalohany indrindra aloha zany hoe ny fahafana mifandray tanteraka amin'i kristy izay kristy ny lohany de izy no baiko tanteraka ao am'ilay fobe ao amin'ny atoatsika izay fanray de ny fanamasina izany ary zay mampatonga jesosy tonga de ny teony ianareo no tempolin'ny fanamasina ary zay tempolin'ny fanamasina zany de zao izany tempolin'ny fanamasina izany no nofodiny jesosy ianao koa tahaka an'izany ianao io ka eto zany rehefa mahatsapa de miasa ny fanamasina de tondra tena fanavaozana tokoa zany ao anatin'izay de tsy vitany hoe lay retsika zo izy fa zao lay asiko fofonaina ka raha miresaka fofonaina mantsy a de eo le fofonaina izay mahavelona fa miaraka ao anatin'izay a lay a erin'ny fanamasina lay hery manova le aina io zany le mahatonga ho velona fa lay mibaiko ny fisainana ray manontolo
de tsy inona fa asan'ny fanamasina tanteraka izay. Tonga de makitoky sy andininy anankiray tsika pasteur zay manamafy an'izay voalazanao teo zay a mba tsy ifangaro zany izy hoe inona moa zany le fofinaina sisa jaona toko faharoapolo ny andininy fa roa amby roapolo zao vaky ny ten'andriamanitra jaona toko faharoapolo andiny faharoa amby roapolo jesosy no miteny de ozy izy ary efa nilaza izany izy dia nanisy fofinaina ka hoy izy taminy mpianatra zany raiso ny fanahy masina mazava be nanisy fofinaina ny mpianany jesosy dia niteny tampianana izy hoe raiso ny fanahy masina ka raha miresaka fofinaina zany le faminaniana any amin'ny ezekela toko fafito amby telopolo dia miresaka ny fanahy masina ary andriamanitra mihitsy no milaza hoe ho asiko fofinainy ianareo zy izy ka ho velona le taolana maina zany ho asiko fofinainy ianareo ka ho velona ozy izy de tsina fa fanahy masina fa ny indraindray zavatra miseho anko pasteur de zao hoe tsika le asehon'le taolana maina de miezaka ny ho velona miezaka mba ho velona tsika zany miezaka ny ho velona amin'ny heriny teantsika de manao an'ty fomba rehetrarehetra ty hoe am'izay mba isy aina am'izay mba isy aina mazava be le voalaza le faminaniana fa andriamanitra no manisy an'le fofinaina de raha mamaky tsika any amin'ny testamenta vaovao zay teny jesosy kristy de milaza izy hoe ianareo na de ratsy aza ozy izy mahalala manome zavatsoa ny zanakareo maika fanirainareo zay ny an-danitra ozy izy no hanome ny fanany ho an'izay mangataka aminy andriamanitra mihitsy zany vonona ny anome ny fanahy masina andriamanitra ho an'ny olona fa ny olana zany de zao lay taolana maina mety tsy vonona ny andray an'le fofinaina na miezaka izy amin'ny herinte hitatsika matsy ao amin'ny tohiny eo zany le inona motsy le zavatra niseho zany nahatanteraka an'io faminaniana zay nolazainy n'andriamanitra io hoe ahoana raha zany ny pratikal izy ny fomba nisy olonlay nahatanteran'le faminaniana manomboka ande fafito no miresaka momba le izy fa tena mampieritreritra le izy ary eo zany no hidirantsika kely rehefa avy eo no hoe mety misy endrika fifoazana sandoka mety misy endrika fifoazana sandoka zay mila tandrematsika ihany ko ya de tonga de toezatsika ny vaky teny ary aloha satria ny fotoana miazakazaka be fa tonga de ihanitsika zany de tonga tsika de amaky ao amin'ny andininy fa efatra ambiny folo satria miresaka fanahytsika zany de zao amin'ny andininy fa efatra ambiny folo ary ataoko ao anatinareo ny fanahiko de ho velona ianareo ary amponeniko any amin'ny taninareo anareo ka de ho fantareo fa izao Jehova no efa nyteny sady nahatanteraka izany hoy Jehova eto zany de lay fofinaina mahatonga ny olona velona satria ao amin'ny olona velona no miasa lay fanahy izay tariky de tsika zany io zany no baiko tsika ne rehefa hoe alohaloha mba hieritreritra kely andinika kely dikan'izay ke mampiasa fanany dikan'izay fa izao mifantany ampeka de hoe fanahany izy zay mahatonga lay hoe misy zavatra sandoka satria ny devolo de ametraka ny fanahy masina de avy amin'ny Kristy fa mifanahan-devolo kosa zay mitarika fikorotanana mitarika fikomina mihitsy arane izay ary zay satana zany izy koa te hanao zavatra mitovitovy zay ary zay zavatra mitovitovy zay de rehefa misy ny tena fifoazany tena toe-panahy araka ny Kristy marina de mba mametraka koa ny devolo ohatra tia koa misy fifoazana izay izy ihany koa ty raha izay no tiana horesahana fa izao anefa ny mila mitandrina zany ny am'izay tsy fantatro ya zay ndrindra pasteur ezekela toko fafito amby telopolo zany zao manome milaza faminaniana ny amin'ny anomesan'andriamanitra ny fanahy masina lay fofinainy dia araka amin'ny voalaza teo hoe satana ainko dia makatahaka an'izay asan'andriamanitra zay dia makatahaka izy amin'ny alalan'ny fifoazana sandoka zay ohatran'ny tena endrika fifoazana
hoe tena asa mifanahy masina zay le izy hoe asa mifanahy masina dia ohatrany tena misy endrika fifoazana kanefa sandoka lay fifoazana. Ivelena kely pasteur am'le andin'ny fahafito dia misy lesona zay oraisitsika zao mivolazany de naminany aho araka zay efa nandidinay ary no nefa naminany aho dia injay nisy feo zay aloha ny voalohany io zany no araka nolazaiko teo hoe ny fomba atanteran'le faminaniana de misy dingana zay napetraka ato voalazany eto rehefa nilaza Andriamanitra hoe ary asiko fofinaina anareo de ho velona dia tanteran'Andriamanitra am'izay le faminaniana de eo amin'ny andiny fafito sy ny favalo eo zany no milaza hoe ahoana ary ny fomba natanteran'le faminaniana de ny voalohany zy izy nisy feo injay nisy feo de zay pasteur le dingana voalohany indrindry le efa nazavaintsika hatramy voalohany hoe le fifandraisana amin'Andriamanitra eo man zao le izy feo hoe injany izy feon'iza moa zany io feon'Andriamanitra anio Andriamanitra anie lo miteny de enao zany raha tsy maheno lay feon'Andriamanitra zay miteny aminao any ny fototra voalohany indrindra ny am'ty fifoazana ety zay mampiseho zany le fifandraisana amin'Andriamanitra sy ny zavatra masamihafa eo le hoe enao mila manokana fotoana ifandraisana amin'Andriamanitra zay le hoe mila maheno an'le feo ianao zay ny voalohany indrindra fa tsy vitany hoe tonga de fihetsiketsehana be fotsiny zao kanefa tsy mifandray tamin'Andriamanitra koa lay olona de faharoa de ozy izy rehefa nisy feo de inona zavatra anyseho ary indreo nihetsiketsika sady mifanatona ny taolana samy nanatona ny taonany namany avy jereo hoe le ty rehefa nandeha le feo de rehefa nandrean'le feo dia nanomboka nietsika le taolana nietsika le taolana ary rehefa nietsika le taolana de mahafinaritra be le sary ilazana azy eto fa nifanatona ozy izy nifanatona ny taolana mazava be de mahitsika any amin'ny asan'apôstôly toko faharoa sy ny toko fahaefatra hoe inona moa zavatra niaina n'ireo mpianatra rehefa nilatsaka le fanahy masina ny ray saina ane zareo hoe ny ray saina de ny ray toerana de ny fanatona de ny fakady zay zany zao ny ity sary asehon'ity faminaniana ty rehefa nandrean'le feo zany reto taolana reto de nietsiketsika de le hoe nietsiketsika tsy hoe samy nietsiketsika tany amin'nisy anazy tany avy fa ny fanatona de tsara pitaina amitsika zany ry havana malala fa tsy tanteraka mihitsy ny fifoazana tompoko raha vao misy fisarahana raha vao misy fisarahana dia tsy tanteraka mihitsy ny fifoazana ary eo zany no mila mitandrintsika ny amin'izay toejavatra izay hidirantsika lalindala izy io pasteur fa andeha anaraka hira anankiray sika dia ho toizantsika ny fandinena ny ten'Andriamanitra.
ndao toizantsika ry pasera ny volaza ny Ezekela toko fahafito amby telopolo ny andininy fahafito teo zany a sy ny andininy fahavalo mahakasika n'ilay fahatanteraha le faminaniana zay nolazain'Andriamanitra ny amin'ny hoe asiko fofinaina ire tontolana reto ka ho velona ozy izy de iny ahoana fomba fisehoan'ny sy fahatanteran'izay faminaniana sy zay ten'Andriamanitra izay de efa hitantsika teo zany le hoe ny voalohany a dia nisy feo zay zay zany voalohany indrindra misy heviny lehibe voalazan'izay zany a tsy aventsika lizy fa avy eo dia nietsika le taolana ary le hoe nietsika le taolana dia ny fanatona zany le taolana de mazava ho azy a fa nisy fifandraisana fifandraisana zany teo am'le taolana samy taolana nisy fifandraisana de ny fanatona le taolana fanatona tamin'ny namany avy zany izy ireo de miditsika amin'ny andininy fahavalo de ozy izy ary hitako fa indro rehefa ny fanatona le taolana dia indro naniry ny ozatra sy ny nofo rehefa ny fanatona zany le izy ireo de ny zavatra nanomboka ny tsiro tao ny zavatra nanomboka naniry zany tao dia nanomboka naniry ny potra ny ozatra sy ny nofo ary avy eo dia ny sarona oditra izy ozy izy nanomboka ny sarona oditra de raha asomary alaitsika sary kely angamba le izy de hoe raha mijey zany tsika le taolana maina teo dia akehitriny a efa misy endrika zay zany raha alaitsika sary an-tsaina lizy dia efa mahita endrika zany tsika satria efa misy ozatra efa misy nofo ary efa misy oditra efa misy endrika fa ny olana de voalazany eo amin'ny andininy fahavalo tapany farany de ozy izy inona voalazany nefa tsy mbola nisy fofinainy teo aminy io zany a tena mampieritreritra lay taolana maina teo a efa nisy endrika satria fanatona na nisy ozatra naniry nofo efa ny fony oditra fa ny olana tsy mbola nisy fofinainy de io zany a no mila mitandronytsika satria io zany le atsoina hoe aktivisme endrika ivelany fisehoana ivelany raha jerena zany de ohatrany hoe efa tena misy endrika le izy ohatrany efa tena velona fa tsisy fofinaina kay le izy tsisy fofinaina de io zany le hoe aktivisme io zavatra io lasa fietsiketsehana zany a le zavatra zay atao fietsiketsehana endrika ivelany fotsiny le izy fa tsisy fofinaina tsisy aina le izy ary le fofinaina de sina famifana masina de inona no profo zay azo lazaina hoe tsy misy fofinaina le izy satria baiboly zany zao milaza an'izay de andao amaky andala-tentsika ato am'ty boky ty a fiomanana ho amin'ny fotoatsaratra farany a pejy fa 1:30 de zao ny voalazany vakitsika aloha am pejy fa 30 de ozy izy eo amin'ny fifoazana rehetra isatana dia vonona hapiditra olona tsy masina ampo sy mirosaina zay ke zany le zavatra miseho hoe eo amin'ny fifoazana rehetra isatana dia mapiditra olona zay tsy masina ampo zay le voalazanao pasera hoe tsisy fiovampo eo am'le olona tsy niasa taminy zany le fanamasina zay ary zay le mahatonga le teny aty hoe tsy nisy fofinaina ny elizy e tsisy fofinaina tsisy fiovampo dia miasa mafy satana ozy izy isandoka ny tena fanavaozana ara-panahy isandoka de inona lay fisandohana na le hoe fifoazana sandoka zany na fanavaozana sandoka ndaovaka itsika pejy fa 1:30 de ozy izy ny toetra fahita ao amin'ny fanavaozana sandoka dia ny toe-tsaina mampisarabazana mampiady mampikomy sy ny fanakianana manimba indrindra ny mikasika ny mpitarika ny fiangonana
de ao amin'ny andalana manaraka eo de mbola averiny sy amafisiny izay voalaza izay de ozy izy hoe raha lazaina amin'ny teny hafa ny zavatra voalohany tanterahan'ny fanavaozana marina dia eto indray zany any le fanavaozana marina zay manamarina le voalaza hoe ny sandoka de mampisarabazana fa ny fanavaozana marina ozy izy ny zavatra voalohany tanterahany dia fanafoanana ny fisaraham-bazana sy ny fanakianana ary ny adilahy ary zay no mahatonga an'ilay faminaniana ao amin'ny ezekela toko fafito amin'ny telopolo hitantsika teo hoe na de efa nietsiketsika aza le taolana na de efa ny fanatona aza lay taolana na de efa nisy nofo sy ozatra nitsiry aza na de efa nisy oditra zay nanarona aza de mbola tsy nisy fofinaina mbola tsy nisy fofinaina ary io zany no tena mila tandrematsika ry havana malala ny am'ty fifoazana ity sy fanavaozana zay mahatonga an'le hoe niainga atsika tany am'le voalohany indrindra amin'ny andihy voalohany am'le ezekela fito amin'ny telopolo hoe ny fanahy masina no nitondra ny fanahy masina no nitondra any fototra voalohany indrindra fa ny zavatra rehetra rehefa tsy mbola misy le fofinaina dia araka amin'ny voalaza teo ny zavatra miseho fampisaraham-bazana ady sy fanakianana sy fikomina sy ny siasisisy de zavatra mampieritrehetrany e dia misy toejavatra ohatran'izany eo amin'ny fiangonana indraindray de lasa miady de lasa misaraka de lasa manangana fiangonana manangana vondrona etsy de misaraka nefa mazava le voalaza eto hoe ny zavatra voalohany tanterahan'ny fanavaozana marina ozy izy dia fanafoanana ny fisaraham-bazana fanafoanana fisaraham-bazana sy ny fanakianana ary ny adilahy aoka tena andinika tsaratsika ry havana malala hoe inona ny tena zavatra iainatsika ary inona zavatra miseho zavatra misy any fiangonana sy ao amina mitokantrano azy hoe indraindray ny ao tokantrano tsy miaina an'izany voalaza zany fa de samy makao azy ny ao tokantrano na mpivady aza samy makao azy kanefa samy miray trano ao fa samy makao azy na eo amin'ny fivavahana na eo amin'ny endrika maro samihafa misy ny fisaraham-bazana kanefa tsika manantena ny fahatanteran'le faminaniana zay nomen'Andriamanitra tamin'ny androny ezekela zay faminaniana ihany ko zay iseho amin'ny andro farany de ny amin'ny fofinaina ny anomezan'Andriamanitra ny fanahy masina izany inona ary no azontsika olazaina sady amara-paranantsika an'ty fandinihana androantya pasteur mazava moa zany fa ny amaranany eo amin'ity ezekela toko fa fito amin'ny telopolo ity de famerenana amin'ny laoniny famerenana amin'ny laoniny ary famerenana amin'ny laoniny iny de ny fanekena izay nataony ary amintsika amin'ny andininy fahinana amby-roapolo ary anao fanekem-pihavanana ho azy aho ka ho fanekena mandrakizay eo aminy izany ary ametraka sy amaro azy aho sady ametraka ny fitoerako masina eo amin'ny mandrakizay ary ny taberina keliko ho eo aminy ary izao ho andriamaniny ary izy oloko ka de ho fantatry ny jentilisa fa izao Jehovah nanamasina ny Israely amin'ny sy ny fitoerako masina eo amin'ny mandrakizay famerenana tanteraka ny fahamasinana ary zay tonga de fantatry ny jentilisa fa ny jentilisa man tsy inona zao ny resahan'ny jentilisa ny kristianina ary any lay fandrika any fa izao rehefa tena miverina tavaverina amin'ny tena fifoazany tena toe-panahy araka any Kristy isika de tonga amin'ny fanavaozana de amin'izay fotoan'izay de ho tanteraka amintsika ny ambaran'ny Zakaria toko fahavalana amin'izany andro zany hoy Jehovah de isy jiosy anankiray isy jentilisa
folona iazona ny sisindambany jiosy anankiray mission tanteraka iraka tanteraka zany ny vokatry ny fifoazany tena toe-panahy araka an'andriamanitra. Ary rehefa tonga am'izay de izao ny fanavozam-piainana izay sehon'ny fitahiana rehetra satria manaraka ao anatin'io zany ny fitahiana rehetra hoentina mamita ny iraka izay ampanaovana ary te anasitrana ary vonany anasitrana anao tokoa Kristia amin'izao fotoana izao. Ao amin'ny liko atoko fahadimy dia manamafy an'izay voalaza izay hoe tonga de mitondra avy hatrany any amin'ny iraka any amin'le mission lay fifoazana. De andaony jerevantsika ny liko atoko fahadimy ny nampazahoan'i Jesosy any Petera azan-drano be zany no andala teny izay voasoratra ao fa ovakitsika ny 15 eo amin'ny 15 de ozy izy ary rehefa hitan'ny Simona Petera izany dia ny ankohaka tamin'ny tongotra Jesosy izy ka nanao hoe tompoko miala amiko fa olomeloka zero tsara nahita le fagagana le Petera io efa ny samboka zao efa feno aza-drano de zao ny fihetsika voalohany nataon'ny Petera nalona zany rehetrarehetra zany ny ankohaka teo amin'ny tongotra Jesosy ny ankohaka teo tongotra Jesosy de niteny tamin'i Jesosy hoe tompoko miala amiko fa olomeloka. Zay le napetratsika tamin'ny voalohany pasteur le hoe conscience enao zany mila conscient amin'ny état-nao zay le mila mahatsapa sy mahafantatra ny toetranao zany ianao am'izay fotoana zay. De avy eo inona zavatra navalin'i Jesosy any Petera zany ao amin'ny 10 sy ny 11 de ozy izy ary toy zany koa Jakoba sy Jaona zanak' Zebedio izay niombon-draharaha tamin'ny Simona. Dia hoy Jesosy tamin'ny Simona aza matahotra hatramin'izao ankehitriny zao dia olona kosa no ho azonao. Tonga de nandeha am'izay le mission le iraka hatramin'izao izy Jesosy dia olona no ho azonao. Tonga de nanome iraka any Simona Jesosy mahafinaritra le izy de inona ny navalin'ny Petera zany na ny réaction Petera 11 ary efa nampiantsona ny sambokeliny teo an-tanety izy dia nafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka an Jesosy. Mahafinaritra io zany tena zavatra marina zavatra logika lisa tsy tanteraka mihitsy ho tapany farany io hoe nafoy ny zavatra rehetra izy ka nanaraka an Jesosy raha tsy efa nisan'le teo aloha hoe tompoko za olomeloka olomeloka. De aveo Jesosy nametraka an'ilay iraka hoe aza matahotra misy heviny be le hoe aza matahotra tafiditra ao anatin'izay izy misy zavatra maro azo ampidirina ao anatin'izay hoe aza matahotra de nanome iraka aza am'izay i Jesosy de tonga de nandeha le hoe nafoy ny zavatra rehetra nafoy tonga de nandeha ho azy zany le mission zany fa ny zavatra misy indraindray amintsika dia ohatrany hoe terena zany le iraka terena hoe mandeha tsika mila mandeha tsika tsy maintsy mandeha tsika araka mibaiko ny Jesosy kanefa mbola tsy niaina lay dingana nataon'ny Petera hoe olomeloka aho miala amiko fa olomeloka aho sisy inona no am'tianatsika azy ary pasteur ny programan'ny Kristia ny amin'ny hitarihana ny mpanota ao amin'ny tena fibebahana marina de ny ahafahany manome hery amin'ny iraka izay ampanaovina azy ho famaranana ny tantaran'izao tany izao. Tia no vavolombelona izany ny amin'ny tena fiovampo marina ny mpanota aryzay mihitsy
ny mpanota no natsony navela hitranga daholo ny faharatsiana rehetra mba hamantarana hoe ay Kristy mamela heloka ary mitarika ho amin'ny tena fiovam-po marina ary antsony mba ho vavolombelona zany a fiovam-po izay a nomeny Jesosy izany. Eny ary ankasitrana indrindra ianao zay niaraka nandalina ny ten'Andriamanitra tamin'ity sabata folakandro ity, saolantsika lehibe Andriamanitra no ny famindrapony sy no ny fitiavany antsika tsirairay avy ho tanterahany amintsika ny faminaniana zay noraisika teo ny amin'ny hanomezany ny fofonaina dia ny fanahy masina ho amintsika tsirairay avy ka ho velona tokoa isika ho faranana amin'ny vavaka izao dindinika izao ary mametraka ny mandram-peona ho amin'ny manaraka indray hanoizantsika ny fandiniana ny ten'Andriamanitra. Aorinany ty fandarana ity dia anaraka ny vatsim-panahy zay hoentiny ray aman-dreny pastora Ranto isika amaranana ny fotoana amin'ity sabata ity. Ivavaka isika misaotra anao izay riraina ary lanitra sy ny tany tompotompanjaka ny mpanjaka mahefany zavatra rehetra ny amin'ny mbola fitarian'ny fanahinao ny amin'ny fahatongavana ho amin'ny tena fifoazany tena toe-panahy araka ny Kristy marina izany tokoa ny tena tediavin'izao fiarahamonina izao dia ny ho vavolombelona ny amin'izany tena fiovam-po izany kotario ho amin'izany ny vahoakanao ary ireo izay mbola varimarina dia tsy eo avy amin'ny fanahinao masina izy ireny ka ho tonga ho amin'ny tena fibebahana marina ary isy fanavaozana eo amin'ny fiainana mba ahafahana mamita ny iraka izay apetraka ao amin'ny tsirairay avy. Ireo ao anatin'ny tsy fahasalamana ankehitriny dia hoentina mbavaka eto jereo amin'ny fomba manokana izy ireny tsirairay avy ampio ny mpitsabo eo amin'ny fikarakarana ary ny olana teraka zany tsy fahasalamana zany any amin'ny tokantrano tsirairay avy dia mahavaino zany ary eo ka tsapa ny fidiranao antsetra ny tokantrano tsiray ka samy atsapa fiadanana miaraka aminao. Tononona sy angatana amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny vavaka. Amen. Amen. Eny ary mametraka ny mandram-peona amintsika rehetra raha misy ny fantaniana zay apetrakantsika dia afaka manatanteraka izany tsika ao amin'ny afatra miafina na MP moa zany filazana azy mahazatra ao amin'ny pejiny radio Azisy Tana MP radio Azisy Tana dia afaka mametraka an'izay fantaniana izay tsika dia ho valitsika eto amin'ny fandarana manaraka izany. Raha soatsika rehetra ny fiadanan'ny tompony ho amintsika tsirairay avy. Mandram-peona tompo. Mandram-peona tompo. Sita Hariva
fefalasany voalohany fefalasany voalohany avinirano masiratsy isintsony ary izao nahita tanàna vao Jerusalema vao Jerusalema vao tonga tamin'Andriamanitra voaombana sady miaingo voaombana sady miaingo tahakany amfakarina voaombana tahakany ampakarina ampakarina erahitananitra erahitananitra fefalasany voalohany fefalasany voalohany avinirano masinatsy isintsony ary izao nahita tanàna vao Jerusalema vao Jerusalema vao tonga tamin'Andriamanitra voaombana sady miaingo voaombana sady miaingo tahakany amfakarina voaombana tahakany ampakarina ampakarina naharetreo mahery zay nanaoe imtorika penakelina dia manitrandie amniolona anihizihitoetreo amini Rano masuri, ufafa, veni rano masuri, ufafa, veni rano masuri, ufafa, veni rano masuri, ufafa, masuri, ufafa, veni rano masuri, echa, mini masuri, ufafa. Vieni rano masuri, ufafa, vieni rano masuri, ufafa, vieni rano masuri, ufafa, masuri, ufafa, vieni rano masuri, echa,
Minibasuri, ufafani, ufafani, ufafani. Hallelujah, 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 Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ho ampitombona amintsika ihany koa ny fahasoavany. Ny olona tadiavan'Andriamanitra amin'izao vanandro misy antsika izao dia lehilahy sy vehivavy tsy azo amidy ary tsy azo vidim-bola. Olona mahatoky tahaka mifanjaitra ny tondro avaratra. Olona mahasamanonona fahotana amin'ny tena anarany ary manapotsitra izany amin'ny masom-bovahany. Olona sahijoro amin'ny rarina sy ny famarinana na dia koa azan'ny lanitra. Izay fehezanten'ny mpanoratra malaza anankiray izay no voaboasantsika ny alalan'ny toan-kevitry ny Baiboly fa mialohan'izay dia hiaraka hivavaka isika tompoko. Fanamasinao, manasa ny fanatrehanao zahay mba ho eto anivonay ankehitriny, mba hitaridalana sy hanoro, mba ampitenenay araka ny sitraponao. Mitenena Jehova ao fa miaino ny mpanomponao. Noho ny anaran'i Kristy. Amen. Ny tantara ao amin'ny mpanjaka voalohany 120 no ampifandrifitsika amin'ilay andalateny voalaza teo tsy mpiandohana teo. Ny namonona Nabota sy ny nahazo ny Ahaba ny tanimbolobony ary ny loza voalaza fanjo any Ahaba. Ary rehefa afaka izany zavatra izany, Nabota Israelita nanana tamboloboka tao Israela takaiky ny lapany Ahaba, mpanjakany Samaria. Ary Ahaba niteny tamin'ny Nabota hoe, omeo any tanimboloboko ao mba ataoko fambolena anana, fa akaiky ny lapako izy, ary ho takalozako tanimboloboko tsara noho izy, na vola tokombidiny. Raha izany no sitrako ny fonao. Fa hoy Nabota tamin'ny Ahaba, sanatry amiko eo anatrehan'i Jehova izany, fa tsy omeko anao ny tanindrazako. Sanatry amiko eo anatrehan'i Jehova izany, fa tsy omeko anao ny tanindrazako. Fahasahina manao ahoana, teny entitra manao ahoana no navaliny Nabota any Ahaba, izay mpanjaka naniry hanana ny tanimbolobony ho atao iny izy teo, ho atao fambolena anana. Nanda i Nabota. Rehefa nanda izy dia inona no nitranga? Lasa nody i Ahaba. Tsy ho vakintsika daholo ny toko rehetra ary tsika vakina amin'ny fotoana mamety azy fa ny androany dia ny toko ny andininy vitsivitsy amin'ny toko ihany no ho ampiasaintsika. Lasa nody tamin'ny alahelo i Ahaba. Ary rehefa tonga tany an-tranony izy dia ody Jezebela vadany taminy, moa ianao tokoa va ny mpanjaka amin'ny Israely izao, merena mihinana hanina ary aoko ravoravo ny fonao. Izao anomenao ny tamimboloboko Nabota Israelita. Ary Jezebela dia nanoratra taratasy tamin'ny anarany Ahaba ka notombony tamin'ny fanombokasian'Andriana, ary ny taratasy dia nampitondraina any amin'ny loha sy ny manakaja tao an-tanànany. Dia ireo izay niarany toetra tamin'ny Nabota. Ary izao no soratany tao amin'ny taratasy: miantso andro fifadikanina ary apetrao anatrehan'ny olona Nabota, dia anangano roalahy izay tena ratsy fanahy eo anatrehany iampangazo hoe efa niteny ratsy ny anaran'Andriamanitra sy mpanjaka ianao, dia ento mivoaka izy ka toray vato ho faty. Ny 17 ka hatramin'ny 10
ny novakitsika manaraka teo. Nanana tany tao Jezrela na bota Jezrelita. Naniry hanana ny taniny Iaba mpanjaka dia niteneniny hoe omeo any tany moloboka ao ataoko fambolena anana fa omeko anao ny tany mitovy vidy aminy amin'ny toerana hafa na amidinao amiko amin'izay tianao vidiny. Nandà i Nabota. Nody tamina alahelo Iaba ary rehefa tonga tany an-trano izy dia tsy nahina-kanina ary le novakitsika teo no tenin'ny vadiny. Iantso andro fifadikanina dia iantso olona faran'izay ratsy fanahy hanendrikendrika any Nabota ho miteniny ratsy ny mpanjaka sy ho miteniny ratsy an'Andriamanitra. Dia iampita ao amin'ny andininy manaraka ao tsika ny andininy 17. Ny andininy 17 dia izao vaky ny teny amin'ny anaran'i Kristy. Natao zany izao le andro fifadikanina ho an'ny andro fifadikanina. Efa eo zany izao le olona nantsoina iampanga, izay olona tena ratsy fanahy. Ny andininy 17. Ary niditra ilay roalahy tena ratsy fanahy ka nipetraka teo anatrehany dia niampangany Nabota teo anatrehany olona ireo ka nanao hoe ny teny ratsy an'Andriamanitra sy ny mpanjaka i Nabota. Ary nentiny olona nivoaka teny ivelan'ny tanàna Nabota ka nitorahana vato ka maty. Dia naniraka tany amin'ny Jezebely izy ireo ka nanao hoe efa nitoraham-bato i Nabota ka maty. Ary rehefa reny Jezebely fa voatora-bato Nabota ka maty dia hoy izy tamin'ny Aba, mitsangana ka alao anao ny tany-mboloboko Nabota Jezrelita izay tsy fono namidy taminao fa tsy velona intsony Nabota fa efa maty. Ary rehefa reny Aba fa efa maty Nabota dia niainga izy ka nidana nakany tany-mboloboko Nabota Jezrelita mba haka ny tany ho azy. Fitiavatena manao ahoana re? No nampiasany Aba mba hamonoana any Nabota ahazahoana ny tany-mboloboko izay tany razany. Anatsoantsika lesona daholo ny tantara avy ao. Fa ho toizantsika ny vaky teny eo amin'ny andininy 17. Ary ny amin'ny Jezebela koa dia nilazain'i Jehovah hoe ny alika hihinana ny Jezebely nivelan'ny mandan'i Jezrela izay tamingany Aba maty ao an-tanàna dia ho an'ny alika ary izay tamingany maty any an-tsakoa dia ho an'ny voromanidina. Fa naninona no nisy izay toe-javatra izay? Ry havana malala, ry havana malala, tsy mamela ny olona marina sy mahitsy ho fatifaty foan'Andriamanitra. Ry havana malala, tsy mamela ny olona ratsy fanahy ho afakafaka amin'izao Andriamanitra. Ny andininy 17. Ny nahatonga ny fahafatesan'ny Jezebela sy Aba vadiny dia nisy fidirana an-tsehatra nataon'Andriamanitra. Ny andininy 17. Mpanjaka voalohany 1:20. Ary ny tenin'i Jehovah tonga tamin'ny Elitisbita ka nanao hoe miaingaka midina eo amin'ny Aba mpanjakan'i Israely izay ao Samaria. Indro ao amin'ny tany moloboko Nabota izy ka lasa nakao izy mba haka ny tany ho azy. Koa mitenena aminy hoe izao no lazain'i Jehovah, efa namono va ianao ka efa naka ho anao koa? Ary ianao dia miteneny aminy hoe izao no lazain'i Jehovah, ao amin'ny tany izay nilalafan'ny alika ny ranona Nabota no ilelafan'ny alika ny ranao dia ny ranao tokoa. Ry havana malala, izy tena malagasy hoe soa atao le venam-bola fa ny ratsy atao loza miantona. Tamin'ity ratsy nataon'ny Aba ity dia tsy nanaiky Jehovah. Tsy manaiky ny fahafatesan'ny olona tsara fanahy amin'izao fotsiny Andriamanitra. Ary ampaherezana antsika ny mba hitondrantsika tena mahitsy, hitondrantsika tena marina
eo anatrehan'Andriamanitra mba tsy hiara ny fahatezeran'i Jehova, mba tsy sy ny fidirana an-tsehan'Andriamanitra hitsara tahaka nataony tamin'ny Haba noho ny nataony tamin'ny Nabota. Ary androany dia tiako ny ampahery antsika fa na inona ataontsika ry havana malala dia manaraka antsika eny foana ny vokatry ny natao. Maty Nabota, eny. Maty noho ny tsirariny, eny. Maty noho ny fanendrika andrehana, eny. Fa nijoro kosa izy fa tsy hivarotra ny tany-drazany izay anjara lovany tao Jezerela. Nanaovana tsikombakomba ny nafatesany, endrikendrika no nahafaty azy. Mety nolalovanao, mety nolalovan'ny olo-pantatrao ny toe-javatra tahaka an'izany. Fa na maty azy ianao noho ny famarinana ry havana malala, dia Andriamanitra andray an-tanana ny mombanao, amaly ny amin'ny rariny izay natao anao. Nampanantena Jehova, naniraka ny Eli, ampafantatra ny Aba ny anjo azy sy ny anjo any Jezebela. Fa andao ny evakitsika ny fahatanterahany izany tenin'i Jehova izany ao amin'ny Mpanjaka voalohany 12:20. Mpanjaka voalohany 12:20 andininy fa 7:30. Izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Kristy. Dia maty ny mpanjaka ka nentana tany Samaria izy dia nalevina tao. Ary noho ny nosasana teo am-pariny Samaria ny kalesiny, dia avy ny alika ny lelaka ny rany, raha nandro teo ny vehivavy janga araka ny tenin'i Jehova. Ary ny tantarany Abasisa mba amin'izay rehetra nataony sy ny trano ivory izay nataony ary ny tanàna rehetra izay naoriny tsy efa voasoratra tao amin'ny boky ny tantaran'ny mpanjakan'Israely va izany. Ary Aba lasa nodimandry tany amin'ny razany, ary azy izanany no nanjaka nandipy azy. Mity antoandro ty, raha averina amintsika ny tantara izay voasoratra manomboka ry amin'ny 1:20 dia nijoro tsy azo ozongozonina tamin'ny fanapahan-keviny i Nabota. Ary ianao izay miaino, ianao izay mijery ankehitriny, inona no zavatra tokony hijoronao tsy ho azo ozongozonina eo amin'ny fiainanao? Mety hisy olona loza be, mety hisy olona mpanendrikendrika hikonokonina, hijoro vavolombelona ho an'ny fanameloana anao noho ny fahitsinao. Eny, tsy maninona izany, fa Andriamanitra no hiady ho an'ny olona mahitsy sy marina. Araka ny vakiteny teo dia voasoratra ny tantarany Aba. Ny mainontsika teto ny tantarany Aba sy ny hafarany no lelafin'ny alika teo amin'ny toerana ny lelafan'ny alika na ran'ny Nabota ny rany. Ary ianao izay miaino ankehitriny, ianao izay mijery ankehitriny, inona no tantara ho soratanao anao? Inona ny tantara ho tantaraina mahakasika anao? Fa tsy maintsy handray ny valiny asany, tsy maintsy handray ny valiny nataony ny tsirairay avy isam-batan'olona. Olona manao ahoana ny tadiavin'Andriamanitra amin'izao vaninandro misy antsika izao? Lehilahy sy vehivavy tsy azo amidy ary tsy azo vidim-bola. Olona mahatoky tahaka ny fanjaitro ny tondra varatra. Olona mahasamanonina fahotana amin'ny tena anarany ary manapotsitra izany amin'ny masom-baovahany. Olona samy mijoro amin'ny rariny sy ny famarinana na dia hikoa aza ny lanitra. Ry havana malala, ny faniriako antsika
dia mba ho lehilahy sy vehivavy tsy azo amety tsy azo vidimbolana isika. Mivavaka mba ho olona mahatokotaka fanjaitro ny tondravaratra ny ianao izay mihaino ankehitriny, ary olona saijoro amin'ny rariny sy ny famarinana na ikoazany lanitra. Hivavaka ho anao a, raha izany no safidinao, hivavaka isika toko. Ray malalo, mba ho tehirizinao aty anatinay eny ny teny, ka izanay misafidy, safidy tsara, hijoroanay amin'ny rariny sy ny famarinana. Raha ho soratana ny anaranay, raha ho soratana ny tantaranay, sitraka indrindra Andriamanitro, mba ho soratana amin'ny boky ny fiainana. Ampanaraviro anay ny toetra ratsy, ampanaraviro anay ny fitaoman-dratsy, tahaka ny nahazo an'i Jezebela sy Ahaba. Fa tahio kosa izay Andriamanitro, ahatoky tahaka ny Nabota, ka na hiatra amin'ny fahafatesana aza, dia ahatoky amin'ny fanarananao izay Andriamanitro. Ampio izay fanamasina mba hahatonga izany fahitsiana sy famarinana, fijoroana amin'ny rariny izany ho tena zava-misy eo amin'ny fiainanay. No ny anaran'i Kristy no hanonanay ny vavaka. Amen.
faly miarabantsika rehetra indray a tratr'izao famaranana an'izao fiarahantsika eto izao misy matoky a fa betsaka ny zavatra azontsika nyraisina nandritra n'izay fotoana niarahantsika teto izay koa alohan'ny anomboantsika n'izao fiarahana izao ary dia manasanao a fa hiaraka hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra tsara fo masina indrindra ny an-danitro misaotra anao noho ny fotoana manokana izay niarahana teto nandritra n'izay 120 andro izay nampita lesona be deaibe eo amin'ny fiainanay ianao ary amin'izao famaranana izao dia tianao izay ho vonona ho voaomana amin'ny fiavianao eny amin'ny raolanitra koa amboary ary ny fiainanay jereo ny tokantranonay ary aoka izay ho fantsona ikoriana ny fitahinao mba ahatonga ny hafa ihany koa ahitanao Jesosy. Tononona saingatana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany izany vavaka izany. Amen. Hitantsika nandritra n'izay fotoana rehetrarehetra izay ary tiako ny mbola mamerina aminao amin'ity hariva ity fa tena tiany Jesosy ianao. Ao amin'ny Jeremia 15:20 dia misy an'izao teny izao vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy hoe amin'izany andro izany sy amin'izay fotoana izay hoy Jehovah dia ho tadiavina izay eloko ny Israely fa tsy hisy ary izay fahotany Joda fa tsy ho hita satria avelako ny eloko izay sisa narovako. Androany amin'izao famaranana izao fotoana izao dia te hiteny aminao hoe tsapanao ve fa te hiresaka amin'ny vantana aminao Jesosy androany hoe ianao mihitsy no tiany ho resahana eto. Andeha hoe zahantsika ampidirina ao amin'ilay teny novakitsika teo aloha teo ny anarako sy ny anaranao hoe andao ny andramana ankehitriny hoy Jehovah dia ho tadiavina izay eloko tsara rindra fa tsy hisy ary izay fahotany tsara rindra fa tsy ho hita satria navelan'i Jesosy ny eloko izay sisa narovana. Raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina ka amela ny fahotantsika sy hanadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra Jesosy Kristy. Azo tanterahana amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao izany ary andeha ho raisintsika ho tena zava-misy marina eo amin'ny fiainantsika izany satria i Kristy dia ho avy tsy ho ela eny amin'ny raolanitra izy. Manao tokoa moa izany hoe fiverenana indray misy ve zany fahataperan'izao tontolo izao izany. Ao amin'ny Matio 4:20 dia misy an'izao teny izao vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary mipetraka teo tendrombohitra Oliva izy dia nanantona azy nangingina amin'ny mpianany ka nanao hoe lazao aminay izay andro hatongavana izany ary izay famantarana ny amin'ny fiavianao sy ny fahataperan'izao tontolo izao. Ry havako malalako ry namako eny misy ny fahataperan'izao tontolo izao amin'ny fotoana izay iverenan'i Jesosy fandroany indray no isehony izany. Nangataka famantarana ny mpianatra dia nilazan'ireo famantarana ny amin'ny andro farany Jesosy Kristy. Inona ary ireo famantarana enina alohan'ny hiavian'i Jesosy Kristy? Voalohany dia ny famitahana ara-panahy. Hoy ny voalazan'i Matio 4:20 sy 15 hoe ary Jesosy namaly ka nanao taminy hoe mitandremo fa ndrao isy hamitaka anareo fa maro no avy amin'ny anarako anao hoe izaho ny Kristy ka maro no voafitany. Ary ao amin'ny Timoty 1:4 dia misy an'izao teny izao ihany fa ny fanahy masina milaza marina fa amin'ny andro aoriana dia hiemitra amin'ny finoana ny sasany manaiky fanahy mamitaka sy fampianaran'ny demonia. Ary
Andriamanitra tao amin'ny bokyny Deutéronomie dia efa nilaza mialoha mihitsy hoe izay rehetra andidiko anareo dia tandremo mba harana, aza piny izany ary aza nisorana. Raha tahiny misy mpaminany na mpanofo eo aminareo izay milaza famantarana na fahagagana aminao sady manao hoe andeha isika hanaraka n'andriamanin-kafa izay Andriamanitra tsy fantatrao, ka aoka hanompo azy isika. Na dia tanteraka aza amin'ny famantarana na fahagagana izay nilazainy taminao dia aza mihaino ny tenyizany mpaminany izany na mpanofo izany, fa mizaha toetra antsika Jehovah Andriamanitra. Hahalalany na miorina amin'ny fitiavana amin'ny Jehovah Andriamanitra, amin'ny fotsika rehetra isika sy ny fanahintsika rehetra. Manarahany Jehovah Andriamanitra ao, ka aoka izy no atahorana ary ny didiny no tandremanareo ary ny feony no henoinareo ary aoka izy no hotopoinareo sy hifikiranareo. Zay ny famantarana voalohany. Ny famantarana faharoa indray dia ny adiny samy firenena. Hoy ny voalazan'ny Matteo 4:20 hoe ary nandre ady sy filazanady ianareo koa mitandrema aza matahotra fa tsy maintsy ho tonga izany nefa mbola tsy tonga amin'ny farany. Zavatra efa niainantsika izany ary efa hiainantsika amin'izao fotoana izao. Ny famantarana fahatelo indray dia ny lozan'ny natiora. Ary izy horohoron-tany lehibe sy mosary sy arety mandringana any amin'ny tany samihafa ary misy zava-matahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra. Iarahantsika malaza ny rehetrarehetra any kanefa ny lioka dia efa miteny antsika an'izany mampafantatra antsika an'izany mba tsy ho tahitra isika amin'ny toe-javatra misy iainantsika eto amin'izao tontolo izao. Ny famantarana fahaefatra indray dia ny fanenjehana. Hoy ny voalaza Matteo 4:20 hoe ary dia hatolony ho an'ny fahoriana ianareo ka ho vonoiny ary ho ala amin'ny firenena rehetra ianareo noho ny anarako. Noho ny anarana, noho ny fitazomana, noho ny fifikirana amin'i Jesosy dia ho alan'ny hafa isika kanefa mila mijoro, mila mifikitra amin'i Jesosy Kristy isika. Ny famantarana fahadimy dia ny fiemorana. Hoy ny voalaza amin'ny Matteo 4:20 hoe ary amin'izany andro izany dia ho tafitohina ny maro ary hifampiapanga sy hifankahala izy. Zavatra hitantsika eo amin'ny fiainana andavanandrontsika tsy azo afenina intsony izany ankehitriny. Ary ny famantarana fahaenina dia ny eo amin'ny fitoriana amin'ny filazantsara. Satria dia ho toriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara amin'ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra dia vao tonga ny farany araka ny voalazan'ny Matteo 4:5. Izasianao ilay fitaovana ho ampiasain'Andriamanitra ny amin'izany rehetrarehetra izany mba hahatonga ny fiaviana tsy ho ela an' Jesosy Kristy, satria mila toriana amin'ny firenena rehetra ampahafantarina ny momba an' Jesosy Kristy mpamonjy izay nanolotra ny ainy ho azy sy ho anao. Ahoana ary ny fomba hiavian'i Jesosy? Araka ny voalazan'ny Matteo 4:17 dia ny fiavian'i Jesosy dia fiverenana hita maso. Hoy ny voalazan'ny Matteo 4:20 hoe fa tahaka ny elatra avy any antsinanana ka hita hatrany andrefana dia ho tahaka izany ny hiavian'ny zanak'olona. Izay nanao hoe hoy ny anjely tamin'ny ireo mpianatra tamin'ny fotoanandro izay niakaran'i Jesosy tany an-danitra hoe ry lehilahy Galeliana, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampiakarina hiala taminareo any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra indray. Ho hitan'ny maso rehetra izany ny fahatongavan'i Jesosy Kristy, satria indro izy avy amin'ny raona ary maso rehetra hita azy na dia izay nandefina azy aza. Ary ny tomany azy ny firenena rehetra ambony tany. Eny, amen. Hita ny maso rehetra ny fiverenan'i Jesosy Kristy. Ny fiverenan'i Jesosy Kristy ihany koa dia fiverenana eny ny sofina. Hoy ny voalazany ao amin'ny Tesalonianina 1:4-5 hoe fa ny tena ny tompo no hidina avy any an-danitra
amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arikanjely ary ny trompetra an'Andriamanitra ka izay maty ao amin'i Kristy no hitsangana aloha. Hoeny ny sofina ary ireo maty ao amin'i Kristy dia ho atsangana indray amin'izay fotoana izay. Izany fiverenan'i Jesosy Kristy izany ry namako dia fiverenana be voninahitra satria ao amin'ny Matio 5:17 dia miteny amintsika hoe fa ho avy ny zanak'olona amin'ny voninahitra iny ray mba amin'ny anjely dia namaly ny olona rehetra araka ny nataony. Ho avy izy amin'ny voninahiny lehibe ary amaly araka ny nataony tsirairay avy. Tsy fiverenana mety hoe iandrasana eo foana izy io fa fiverenana tampotampoka. Araka ny voalaza amin'ny Tesalonianina ihany, Tesalonianina 1:4-5 dia miteny antsika izao hoe fa ianareo rahalahy tsy ao maizina mba hanatratra anareo toy ny mpangalatra izany andro izany. Fa ianareo rehetra dia zanaky ny mazava sy zanaky ny andro. Tsy any alina na amin'ny maizina isika, koa dia aza mba matory toy ny sasany isika fa aoka hiambina ka ahony tena. Mila mahony tena isika isan'andro mba hahatonga antsika ho vonona raha ho avy tampoka eny amin'ny raonlanitra Jesosy Kristy. Rehefa hiverina ety an-tany indray Kristy mantsy tsy toy ny mpifantotra voadidin'ireny olona be dia be tamin'ny fotoana izay nisamborana anazy namantsihana anazy teo amin'ny hazo fijaliana ireny ka nisy ny tabataba olona miteniteny foana. Mety azo lazaina hoe tena olona mpanakorotana mihitsy ara ny fahitana anazy tamin'ireny fotoana ireny. Fa ho avy amin'ny voninahitry ny tenany sy ny voninahitry ny ray be fitiavana ary ny voninahitry ny anjely masina Jesosy Kristy. Anjely arivorivo sy analinalina no hiaraka amin'ilay zanak'Andriamanitra mateo ty ary voatafy atsaratare sy famirapiratana tsy manam-paharoa no anotrina an Jesosy Kristy eo amin'ny lalana izay andehanana dia mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany voninahiny izy ary angonina eo anatreny ny firenena rehetra. Amin'izay dia ahita azy ny maso rehetra. Eny fa na dia ireo nandefina azy ary hosoloana ilay satro-tsilo izay natao tamin'ny lohany dia hosoloana satro-boninahitra no anaovany dia ilay satro-boninahitra avy amin'ny lamany sy eo amin'ny feny dia misy anarana voasoratra hoe mpanjaka ny mpanjaka tompony tompo. Rehefa tonga izay fotoana izay dia ireo izay nanaraby sy ny kapikazy dia iantsoantso amin'izay ary feno tahotra izy ireo. Hibanjina indray izay zavatra nitranga tao amin'ny efitra fitsarana ny mpisorona sy ny mpanapaka. Dia iseho eo anatreny toy ny voasoratra amin'ilay lafo ny zavatra rehetra. Amin'izay dia andrain'ny valin'ny fivavahany ireo nivavaka hoe aoka ny ranay ho aminay sy ny zanakay. Satria izany no nitenenin'ireo fariseo sy mpanoran-dalàna ireo mpitsara tamin'ny fotoana izay nitsarana Jesosy Kristy teto tany. Amin'izay dia ahafantatra sy ahatsapa izao tontolo izao manontolo ho tsapany hoe tamin'iza ny ediny. Iza ireo olona mahantra sy malemy ary voafetra izay niady tamin'ilay Andriamanitra mahery tompony tompo mpanjaka ny mpanjaka. Ao anatin'ny tahotra sy ny orooro izy ireo ny antsoantso amin'ny tendrombohitra sy ny vatolampy hoe mianjera aminay ka afeno izahay amin'ny tavan'ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana sy ny fahatezerany zanak'ondry. Fa tonga ny andro lehibe ny fahatezerandreo ka iza no ajanona. Izany dia hitantsika ao amin'ny Apokalipsy 12:17. Raha fitiana izany dia ireo ny fahamarinana mikasika ny fihavian'i Kristy. Voalohany indrindra ara-baky teny izany fihavian'i Jesosy Kristy izany. Dia ny tenany mihitsy no avy ho hitan'ny maso rehetra izany ho reny sofina rehetra ary amboninahitra ary anetriketrika izany fihavian'i Jesosy Kristy tsy ho ela eny amin'ny raonlanitra izany. Inona ary ireo zavatra mitranga amin'ny
izay fotoana fiaviany Jesosy Kristy izay. Voalohany indrindra dia isy ny fitsangana mpino izay maty ao amin'ny Kristy, izay entiko ankehitriny ampahirezina andreo namoiny vady, mety namoiny zanaka, mety namoiny ray aman-dreny, tsarovy. Fa ny tena ny tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feony arkanjely ary ny trompetan'Andriamanitra, ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Ataovy azo antoka fa tafaray amin'ny Jesosy Kristy zasainao. Ary raha azonao antoka koa fa maty tao amin'ny Jesosy Kristy ireo ava-malalanao ireo, dia mino fa ho avy tsy ho ela Jesosy ary hitsangana reny malalantsika reny. Mifembena ny tany, mitsorotsika ny elatra, mirefitrefitra mivaratra, ary reny feon'ny zanak'Andriamanitra miantso hifony ny olona masina natory, mijery mifasany marina izy ka hanandratra ny tanany ho amin'ny lanitra ary miantso hoe mifoaza, mifoaza, mifoaza ianareo izay matory amin'ny vovoka ary mitsangana. Jesosy Kristy no anatanteraka izany amin'ireo malalatsika izay matory ankehitriny. Era mivazatany rehetra no andrenesany maty io feo io, ary izay mandrea dia ho velona, koa dia ho re eran'ny tany ny fikatrokatroky ny tafika faran'izay lehibe avy amin'ny firenena rehetra, ny fokom-pirenena sy ny samy hafa fiteny ary ny olona rehetra. Mivoaka avy amin'ny tranomaizina ny fahafatesana izy ireny, mitavy voninahitra mandrakizay ary miantso hoe ry fahafatesanao, ry fahafatesanao, aiza ny fandresenao, ry fahafatesanao, aiza ny fanondronanao. Ampiray sy ny olona masina velona sy ny olona masina natsangana tamin'ny maty ny feony manao ompifaliana sy fandresena. Ho avy zany fotoana izany, fa mila manafaingana amin'ny fiaviany Jesosy Kristy zasy ianao. Ny zavatra iseho faharoa indray dia ny fitafiana ny tsy fahalovana. Ao amin'ny Korintiana voalohany 5:7-7 dia misy an'izao teny izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa ity mety loha ity tsy maintsy hitafy ny tsy fahalovana, ary ity mety maty ity tsy maintsy hitafy ny tsy fahafatesana. Ireo izay velona amin'izany fotoana izany dia horakofana, hovana ao anatin'ny iray mpimaso, ka hitafy ilay tena tsy mety loha intsony. Ny fahatelo dia ny fahafatesany tsy mino. Ao amin'ny Apokalipsy 1:9 dia misy an'izao teny izao hoe ary hoy izy tamin'ny tendrombohitra sy ny vatolampy, mianjera aminay ka feno izahay amin'ny tavan'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny amin'ny fahatezeran'ny zanak'ondry, fa tonga ny andro lehibe ny fahatezerandreo, ka iza no ajanona. Iantsoantso ireo izay tsy vita fihavanana tamin'Andriamanitra hoe mianjera aminay ry vatolampy. Mino fa tsy ho anisan'izany ny zasy ianao. Inona raha mivahaolana amin'izao fiainana lalovantsika izao? Mila mino, mila manantena ary mampafaingana amin'ny fiaviany Jesosy Kristy fandroany zasy ianao. Satria araka ny voalaza amin'ny Filipiana 4:20 dia izao ny voalaza hoe fa ny fanjakantsika dia any an-danitra ary avy ihany koa ny andrasan'ny mpamonjitsika dia Jesosy Kristy Tompo, izay anova ny tena fietretenantsika ka hitovy endrika amin'ny tenany voninahiny araka ny fiasan'ny heriny izay ahaizany hampanaiky ny zavatra rehetra ho azy. Fanovana ny tenany fietretenantsika ka hitovy amin'ny endrika amin'ny tenany voninahiny. Amin'io fotoana io no ahafana tanteraka amin'ny olona amin'ny fahotana izay mangeja mpino rehetra. Hovana tanteraka ny toetra raikitra mahampanota, hitafy ny tsy fahalovana zasy ianao. Indro zava-miafina no ambarako aminareo, tsy nody mandry avokoa isika rehetra araka ny voalazan'ny soratra masina, fa vetivety toy ny indray mpimaso rehefa maneno ny trompetra farany dia hovana isika rehetra, fa ho tsofina ny trompetra ary maty hatsangana, tsy ho loha intsony ary isika hovana. Fa ity mety loha ity dia tsy maintsy hitafy ny tsy fahalovana, ary ity mety maty ity dia tsy maintsy hitafy ny tsy fahafatesana.
fa rehefa mitafiny tsy fahalovana ity mety loha ity ary mitafiny tsy fahafatesana ity mety maty ity dia ho tanteraka ny teny voasoratra hoe ny fahafatesana noresena ka ho levina araka ny voalaza ao amin'ny Isaia 5:15. Vetivety toy ny indray mpimaso no anovanany marina mbola velona omem-boninahitra tamin'ny fandresena amin'ny feon'Andriamanitra ary ankehitriny dia atao tsy mety maty intsony izy ary entina hitsenany tompo eny amin'ny habakabaka miaraka amin'ny olona masina nitsangana tamin'ny maty. Angony ny anjely avy amin'ny vazatany rehetra ireo olom-boafidin'Andriamanitra. Entiny anjely masina hoeny eny androtrondreny ny zaza madinika izay nifandao tetỳ amin'ity tany feno fahalovana ity. Tafaray ny mpisakaiza no sarahany fahafatesana ela, tsy nisaraka intsony ary andretina iram-pifaliana izy ireo. Raha miara-miakatra ho any amin'ilay tanànan'Andriamanitra, ilay tanàna feno fifaliana sy fandresena. Hitafy ny voninahitra Jesosy Kristy tompontsika isika amin'izay fotoana izay. Aseho fa Jesosy dia Jesosy be famindram-po sy maneho voninahiny mandrakariva eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao. Eo amin'ny Tesalonianina 2:17 dia miteny amintsika fa izay tsy maintsy misaotra n'Andriamanitra mandrakariva ny aminareo. Ry rahalahy malala ny tompo satria Andriamanitra efa nifidy anareo hatramin'ny voalohany hahazo famonjena amin'ny fanamasinana amin'ny fanahy sy ny finoana marina. Sady amin'izany koa no niantsona anareo tamin'ny filazantsaranay hahazahoanareo ny voninahitra Jesosy Kristy tompontsika. Satria efa nomena antsika ny fandresena dia mila midera sy mankalaza an'ilay Andriamanitra velona isika. Raha iseho Kristy fiainantsika dia hiara-miseho aminy koa amin'ny voninahitra isika. Fa isika rehetra kosa amin'ny tava tsy misarona dia mijery ny voninahitry ny tompo toy ny amin'ny fitaratra ka hovana azy izany endrika izany indrindra. Avy amin'ny voninahitra ka ho amin'ny voninahitra toy ny amin'ny tompo dia ny fanahy amin'izao fiainantsika izao dia misy zavatra tokony ho ataontsika. Misy zavatra izay dingana tokony ho ataontsika dia tsy inona izany fa ny fanamasinana dia fanomanana andray ny fanovana. Amin'izao fiainantsika izao izany dia mila isika miroso amin'ny dingan'ny fanamasinana satria efa nohamarinina tao amin'i Jesosy Kristy isika. Amin'izao fiainana izao isika dia mandray ny ampanjy kelikely amin'ny voninahitra Kristy avy amin'ny voninahitra ka ho amin'ny voninahitra. Fa amin'ny fihevian'ny fandroany kosa dia amin'ny fahafenoany no andraisantsika izany. Azo vela tanteraka ny fahotana amin'ny alalan'ilay sorona natao ho antsika. Aoka antsika tsy hiankina amin'izay mety ho vitan'ny olona fa amin'izay azon'Andriamanitra atao amin'ny alalan'i Kristy. Rehefa milefitra tanteraka amin'Andriamanitra isika ary mino azy feno dia manadio antsika ho afaka amin'ny fahotana rehetra ny ran'i Kristy. Afaka amin'ny fanamelohana ny feon'ny feritreretana. Amin'ny alalan'ny finoana ny rano dia mety ho tonga amin'ny fahatanterahana ao amin'i Kristy Jesosy zasy ianao. Isaoran'Andriamanitra fa tsy miatrika zavatra tsy azo atao isika. Azontsika takiana ny fanamasinana avy amin'Andriamanitra. Afaka mifaly amin'ny fankasitrahan'Andriamanitra isika. Tsy tokony hitebitebiny amin'izay heverin'i Kristy sy Andriamanitra momba antsika isika fa ny amin'izay heveran'Andriamanitra momba an'i Kristy ilay solontsika ao amin'ny efitra masina indrindra ankehitriny. Ekena ao amin'ny malala izasy ianao. Asehon'i Jehova amin'izay mibebaka sy mino fa ekeny Kristy ny fileferan'ny fanahy ho volavolainy sy ho amboariny hanapitoviana aminy izasy ianao satria izay ilay fanekena izay nataony teo anatrehan'ilay ray be fitiavana. Koa amin'ity hariva ity ara dia te hametraka fanontaniana aminao hoe iza no tafiana voninahitra amin'ny fiavian'i Kristy? Misy mantsy ho raisina
ary misy ho avelo araka ny voalaza ao Matio toko fa 4:5 hoe ary amin'izany dia isy roa lahy any an-tsaha ny anankiray ho raisina ary ny anankiray avelo ary isy roa vavy manodidina amin'ny fikoseham-bary ny anankiray ho raisina ary ny anankiray ho avelo koa amin'izany miambena ianareo fa tsy fantatrareo izay andro hiaviany tomponareo ny faniriako dia ho anisan'izay ho raisina za sy ianao amen koa andeha ary ho raisitsika ilay fanalahidy mba tsy ho diso ny varavarana hidirako sy hidiranao satria efa mandondona ao am-poko sy ao am-ponao Jesosy ka tsy maintsy isika no mitsangana mila mitsangana za sy ianao ary mamono varavarana inona ary ilay sary anehoana n'ilay lakle izay amoahako sy amoahanao ny varavarana voalohany indrindra dia raiso ny famelan-keloka satria izany famelan-keloka ataon'i Jesosy ny rany Jesosy Kristy izany no fikosehana ny ota izay no ahafahanao mahazo ny billet hidirana ny lanitra io no antsoina hoe fanamarinana efa nomeny Jesosy maimaim-poana ny rany ho ahy sy ho anao no amarin'i Jesosy Kristy maimaim-poana izasy ianao faharoa dia ny fanafahana kosa ho fiomanana hiditra ny lanitra io ilay antsoina hoe fanamasinana araka ilay voalaza teo tsy mijanona eo amin'ny fanamarinana isika izany fa mila miroso midinga ny fanamasinana tsy mahatafiditra ny lanitra ireo anankiroa ireo anefany fa mila fanovana ny fahatelo izany dia ny fanovana no mazava misy ny lanitra io no antsoina hoe fankalazana mila asehontsika zany fanandray ny fanamarinana isika ary miroso midinga amin'ny fanamasinana ka miseho eo amin'ny toetrantsika ny toetran' Jesosy Kristy asehoy eo amin'ny fiainanao fa efa nandray an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao ianao mila mijoro vavolombelona isika fa tena fitiavana Jesosy ary mbola maneho ny fitiavany eo amiko sy eo aminao hatramin'ny farany izy mandra-pialany ao amin'ny hevitra masina indrindra ka hahatonga anazy ho avy tsy ho ela eny amin'ny raolanitra andeha ary isika hivavaka manasanao hivavaka mba hahatonga anao ho voaomana amin'ilay fehiviana be voninahitra ka tsy zasy ianao ihany fa azadiny ny ankohonanao ataovy lara-pahamehanany hoe Jesosy eo ahoana ny hahatonga ny ankohonana ho voaomana amin'ny fihevinao tsy ho ela eny amin'ny raolanitra satria amin'izay fotoan'izay dia ho fifalianao anao ny teny amin'i Jesosy hoe indreto izahay sy ny zaza izay nomenao anay manasanao fa hivavaka isika Jesosy malalo mankasitraka anao be dehibe ny amin'ny fitiavana manokana izay natolotrao nomenao maimaim-poana ny famonjena anay mba hahatonga anay hiroso tanteraka ao amin'ny firaisana aminao ka mankasitraka ny amin'ny fanamarinanao anay avy amin'ny alalan'ny ranao ny rahasoanao dia mandrakotra anay ankehitriny ary olom-baovao aminao izay ka ampio ary izay mba hiroso isan'andro amin'ny dingany fahamasinana mba hahatonga anay hiala amin'ireo fahazarana izay mety mbola mangeja anay hafao izahay satria tianay no tafaray aminao Jesosy Kristy aoka ary izay isan'andro amin'ny alalan'ny fandiniana ny soratra masina amin'ny alalan'ny firaisana aminao amin'ny fanokanana fotoana iresahana aminao dia ahatsapa an'izany firosoana midinga ny fanamasinana izany ka na ny toetranay na ny fitafinay na ny sakafo izay hoaninay izay tianao izay iroso amin'ny fanavaozana ara-pahasalamana dia omeo fahendrena izahay mba hahatonga anay ho
ho fantsona ikoriana ny fitahinao ho an'ny hafa ka ho tanteraka ilay fankalazana satria dia hijoro fahavolombela ho anao amin'ny hafa izahay amin'ireo fihetsika rehetra izay asehonay hanampy ny hafa izahay mba hahitanao Jesosy Kristy ary raha ho avy tsy ho eleny amin'ny raolanitra ianao Jesosy eo dia hifampitantana izay rehetra hitsenanao amboninahitra ary ho tafianao ny akanjo-pahamarinanao ho tafianao ilay vatana izay tsy mety loha intsony ho tafianao ny toetra izay feno fanetretena sy feno fitiavana anananao Jesosy eo ka hitoetra ao aminao aoka Jesosy eo tsy izahay tsy no velona manomboka izao fa ianao Jesosy Kristy eo no velona ao anatinay tononona sangatana amin'ny anaranao Jesosy eo samy vavaka izany amen. Mino ary matoko fa feno fifaliana amin'ny fonao ny ihany koa dia tahaka izay fa mbola ho tohizana hatrany izao fiarahantsika eto izao izay iarahantsika amin'ny pasteur Fanerandriam-Paratiana hanohiny ny amin'ny sorona izay ataon'i Kristy namonjenantsika amin'ny alalan'ilay lohahevitra hoe miaraka amin'ny Kristy ao amin'ny fitoerana masina koa manasanao hatrany mba hanokana ny fotoana tahaka izao ahafahanao mandray ny fitahiana avy amin'ilay raitsytoa dia mirary soa antsika rehetrarehetra tompoko.